pour t'adorer toi seul. Les cieux proclament la gloire du reçu. The Bluetooth device is connected successfully. Rien n'est égal à la beauté de notre Seigneur. Jamais il sera. Ravatsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo nahatratra n'ity androandroany ity indray tsika saorana ny Tompo mbola samy velonaina isika noho ny fitiavany sy ny famondrampony ka ao anatin'izay tsika andeha saotra an'Andriamanitra satria ny Andriamanitra tsika dia Andriamanitra masina indrindra any amin'ny afo indrindra. Ny voalohany dia andeha hanandratra azy itsika ho azy sandratsika izy, ilay Tompo, ilay mpanjaka, ilay be voninahitra. Ataontsika hisaotra azy tsika, hanome voninahitra azy tsika. Alleluia, ilay Tompon'ny Tompo. Andaontsika andeha hisaotra an'Andriamanitra. Eny rainay tsara indrindra any an-danitra mbola misaotra mankalaza anao izay, misaotra mijery anao izay, fa Andriamanitra Tompo mpanjaka ianao. Andriamanitra izao rehetra izao ianao, tsisy tahaka anao, tsisy azo arina aminao. Indreto izay manandratra anao, indreto izay manome voninahitra anao. Andriamanitra lehibe, Andriamanitra mendrika hokeraina, mendrika hakalazaina. Indreto izay Tompo malalo, hanome voninahitra anao, hanome voninahitra anao. Ny Andriamanitra any amin'ny afo indrindra, ny Andriamanitra izao rehetra izao ankalazaina deraina.
misaotra anao zay Jesosy natratrara anay izao fotoana izao, ny tombonandro omenao, ny tanjaka omenao, misaotra Jesosy, mankasitraka Tompo fa lehibe tokoa ianao, indraindrainay ny anaranao Jesosy. Ka ny amin'isa moa izay, ho aiza moa izay efa tsy eo aminao irery ihany, ao aminao irery ihany no ahitana fahasambarana, no ahitana fiainana, ka dia misaotra indrindra Tompo, mankasitraka Jesosy satria Andriamanitra lehibe ianao, Andriamanitra izao rehetra izao ianao, tonga izay Tompo, tonga izay nantona anao amin'izao alina izao, ankalaza anao indray, anandratra anao indray Dada malalo, ho araizao ny fisaorana izay hoentina eny aminao, fisaorana izay asandratra eny aminao Tompo malalo, ho voninahitry ny anaranao irery ihany, ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Alleluia, alleluia, amen, amen, amen. Andeha hifona antsika hibebaka, ao anatin'izay antsika andeha hifona hibebaka satria antsika mpanota olombelona antsika, nofo sy raha miovaova, mivadibadika, ka mila antsika mifona, mifona eo anatrehany Tompo, mifona satria olombelona antsika, manota, mpanota, fihetsika antsika, ny fieritreretantsika, ny tendretra naloaka ny vavantsika, izay mety hampanota antsika, antsika tsy nahalala hoe azontsika atao ve, nefa antsika tafatenitsika ny zavatra izay tsy ankasitrahany Tompo, ka andaontsika hifona, hifona antsika mandroana seza fiandrianana, hibebaka isika, hibebaka antsika riavana, ento amin'i Jesosy mifona ho torotoro, ahafahan'i Jesosy handroso amin'ny fiainana, ahafahan'i Jesosy hanjaka eo amin'ny fiainanao, vavaka antsika Jesosy malalo, Tompo ny rainay ny an-danitra ao, indreto izay Jesosy manandratra anao, manandratra, manome voninahitra ny anaranao, ankehitriny Jesosy dia mandohalika eto anatrehanao izay, mifona mibebaka amin'izay rehetra nataonay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Maro Jesosy ny zavatra vitanay, nampalahelo anao, hifonanay eto anatrehanao, ny toetranay, ny fihetsika, fonanay eto anatrehanao Jesosy malalo, fona izay Jesosy, satria zavatra eritreretinay ho mety nefa efa mampanotana izany, fona Tompo malalo, fona izay Jesosy, mamindrafo aminay Jesosy, mamindrafo Jesosy, koraba sheka raba bababa, mifona Jesosy, mifona Jesosy, mamindrafo aminay Jesosy, tsy ovy izay Jesosy, tsy ovy izay fahakeloko afa-pahotana, tsy ovy izay Jesosy, Jesosy ianao irery ihany no afaka manafaka anay, ianao irery ihany no afaka manofa anay, ka izany nangatanay fonja ianao Jesosy, mamindrafo, mamindrafo Jesosy, olombelona izay mpanota, olombelona izay Jesosy, mifona amin'ny fiteninay, mifona amin'ny fihetsikay, mifona Jesosy, mifona, mifona Tompo malalo, mifona Jesosy, enoy ny fifonanay Jesosy, enoy ny fifonanay Jesosy, mifona izay Tompo malalo,
Rito anatrehana izay tompon'alalo. Ny fihetsika io zavatra rehetra nataona eto amin'ity herinandro ity Jesosy, dia efa hifonahana eto anatrehanao. Izay rehetra nataonay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao, ny amin'io lelanay ny teny rehetra noteneninay, ny amin'io masonay zavatra rehetra nijerenay, ny anatin'ny fonay feny avinavina fankalana, feny fiatsaram-belaty, izany bebany eto anatrehanao Jesosy. Ny loto rehetra manavesatra anay Jesosy, Tompo ahitsahany Jesosy, sarao aminay Jesosy, mba tena hifaly izay miaraka aminao, faly izay miaraka aminao, satria ianao Tompo dia mpamindra fo sy mpamela heloka. Ka dia misaotra indrindra Jesosy, efa manadio anay sy manasa anay sahady ianao. Alleluia, alleluia, amen. Amen. Angataka ny rano Jesosy tsika, rano Jesosy anadio atsika, nasa atsika. Jesosy malalo, dia mangataka ny rano, mangataka ny rano izay Jesosy anadio anay, anasa ny fitafianay. Diovy amin'ny rano izay, dia amin'ny rano zanak'ondry. Diovy amin'ny rano Jesosy ny fomam-pananay, diovy amin'ny rano Jesosy ny toetra anay, satria ny rano rehetra afaka manadio anay, ny fisainana maloto rehetra, diovy amin'ny rano ny fo, ny lela, ny molotra, diovy amin'ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy anadio anay, anasa anay Tompo. Diovy izay Jesosy, diovy izay rano, satria ny rano Jesosy, Jesosy ka ny rano anadio asitokatraray Jesosy, ny bobanay rehetra Jesosy. Ny rano Jesosy anadio na fotsifotokatrakataka anay, ny rano Jesosy malalo, ary afafanay amin'ny toerana misy anay ihany koa. Ny rano Jesosy amin'ny fitaovana rehetra ampiasainay, ny rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy koyos. Ora bashekara baba, ny rano Jesosy, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, ny rano Jesosy, rano Jesosy. Koria bashekara barirara baba, ny rano Jesosy efa manadio amin'izao fotoana izao, manasa ny akanjonay, ny fitafianay Jesosy, satria ianao dia lehibe Tompo, lehibe ny rano Jesosy, anadio ny toerana misy anay Jesosy, ka hiala ny mavesatra rehetra, hiala Jesosy ny atmosfera mavesatra rehetra, fa ny rano nidiny eto, ny rano ny korina eto, ilay rano mavesatra, rano mapibebaka anay, ny rano Jesosy korina ny amin'ny tokantranonay amin'izao fotoana izao. Koria bashekaria baba, rano Jesosy. Koria bashekar bakar bashekar. Koria baba shekaria baba. Koria bashekaria baba. Koria bakar kosh. Koria baba. Rano Jesosy. Koria baba. Koria bashekaria baba. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, mahery ny rano Jesosy. Koria bashekar rano Jesosy, rano Jesosy. Tsy azo reto tsitsina, afafina Jesosy amin'ny toerana misy anay amin'izao fotoana izao.
any amin'ny toerana fifamoivoizana aiza n'aiza Jesosy, mampitsahatra an'izany, mampitsahatra ianao Jesosy. Tsy rehetra tsy avy aminao rehetra samy alalan'ny ranao. Ko amin'izao fotoan'izao ny tokantranonay Jesosy, dia ny ranao an-drakotra ray, ranao ilay mahery an-drakotra ray. Alleluia. Oda ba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 s. Alleluia. Sontra Jesosy ny aminy. Oda bababababas. Alleluia. Sontra Jesosy amin'ny ranao. Sontra amin'ny ranao Jesosy. Koda bababababas. Alleluia. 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 Sotratsika amin'ny rano Jesosy. Izao fotoana izao tsika angataka ny fanahy masina ameno atsika. Fanahy masina iteneto indray amin'ny alalan'ny teny izay tena ambara anokatra ny masom-panahintsika. Satria rehefa tonga ny fanahy masina dia izay no fiasany manova antsika amin'ny alalan'ilay teny. Ka andaontsika angataka ny fanahy masina hidina eto amin'izao ora sy fotoana izao. Fanahy masina, midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina fanahy masina, manatrehanay fanahy masina. Fenoy ianao izay, fenoy ianao izay, mangetragetra izay, mangetragetra izay. Midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay fanahy masina. Fenoy ianao izay fanahy masina, fenoy ianao izay fanahy masina, fenoy ianao izay afanao izay fanahy masina. Esorony tsy avy aminao rehetra, esorony tsy avy aminao rehetra. Aoka ianao fanahy masina hidina eto, aoka ianao fanahy masina hidina eto. Midina anafana izao toerana izao, midina fanahy masina fa mila anao izay, mangetragetra anao izay. Midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina meno anay, midina fanahy masina. Mila anao izay fanahy masina, mila anao izay fanahy masina. Mila ny herinao ositra avy aminao, anokatra ny masom-pananay, anokatra ny masom-pananay, anokatra ny masom-pananay. Fanahy masina midina, fanahy masina avy, fanahy masina avy. Midina meno anay, midina meno anay fanahy masina. Midina fanahy masina, mangetragetra izay, mangetragetra izay. Mila ny fahafenonao izay, fenoy ianao izao toerana izao. Aoka ianao ny anatrika sy hitarika ameno anay, ameno anay ianao fanahy masina. Alleluia. Sotra fanahy masina. To worship you only, I enter to honor I am. Lord, I want. Hallelujah. Sotra fanahy masina, sotra fanatrehanao sady, sotra befahetra ianao fanahy masina. Hallelujah.
shira baba medina fanai masno medina fanai masno menonai medina fanai masno yara kamnai medina fanai masno patanta kanai abdi fanai masno mira now we say mira now we say mira now we say mira now say fanai masno medina fanai masno ya baba baste kara baba baba oh karabashira ra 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 holy masnena wate mantu hallelujah chafidelana tiga Aloni dira tika tenante man. Amen. Jésus pour ta grâce. Éternel, que la gloire te revienne en ce jour. Béni sois-tu, qui est comme toi, éternel. Gloire à toi seul, l'unique et comparable. Béni sois-tu, Jésus. Béni sois-tu, éternel. Merci, Jésus. Il n'y a aucun nom de Dieu. Jésus, il n'y a aucun autre Dieu. Alléluia. Il n'a pas dit comme toi, Seigneur Jésus. Ne m'abandonne pas, Seigneur. Alléluia. La gloire, à toi. La gloire à Jésus. La gloire. La gloire à Jésus, la gloire à Jésus. Sois-tu Jésus-Christ de Nazareth. Tu es le Dieu, tu es le Seigneur des Seigneurs. Sur la terre, tu es le Dieu. Dans les eaux, tu es le Dieu. Dans le ciel, tu es le Dieu. Dans tout l'univers, tu es le Dieu des dieux. Gloire à toi seul, éternel. Tu n'as mérite que Jésus-Christ de Nazareth. À toi l'élévation, à toi l'adoration, à toi la louange, à toi la gloire éternelle. Merci Seigneur. Mena ifunate non peda cansedo peda nan mas. Tira no sentato. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut te garder. Jésus. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut te garder. Jésus. Oh, la gloire à toi.
Asandratizi, asandratizi la tuptika, meu funatizi, meu variaba shekara baba baba, meu funata para imagina pepa etuizi, aleluia. Asandratu la yandemanta tiga, asandratu la Jesus tiga la imagina, oria ba shekara baba, Israel imagina, Israel funateto, Israel la mia vendita, Israel maieri, Israel tombo caria baba baba shira da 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 da. Oh ya baba baba shira da da da. Oh ya bashekaria baba baba shira da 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 da. Basera wate bacho. Ade batale peano. Bazaki era obera curati era dado. Oh ya baba baba shira da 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 da. Era basekara baba baba baba. Ade batera la cittadelo. Oh, la gloire à toi, papa. La gloire à toi, Yahweh. Reçois l'adoration. Reçois l'adoration, Yahweh. Reçois l'adoration, Jésus. Alléluia, Jésus. Béni sois-tu, éternel. Merci, Seigneur. Merci, Dieu de gloire et de bonté. C'est toi qui as permis tout cela, éternel, mon Dieu, roi. Jésus-Christ de Nazareth, que la gloire te revienne. Merci, Seigneur. Béni sois-tu, Jésus. Amen. Alléluia, Jésus. Le Dieu vivant. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Oria baba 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 bulatera Jesus fora tika vachaba che fa yeto fare basta e tu som softo soria ala tika yakat oban pufula I am says of federal federal setoti ora baba baba shira la la Oria basekari bashara baba ya baba baba Oda baba baba Saint-Esprit sois bienvenu papa sois le bienvenu Yahweh sois le bienvenu mon ami fidèle Oria baba baba Oria baba baba Kari baba Kari bashi kari baba Ya no le fia duada, ya no le fia farada. Nous t'adorons, papa. Nous t'adorons. Nous t'adorons. Nous t'adorons, Yeshua Mashiach. Le premier, le dernier, tu es l'alpha et l'oméga. Change l'atmosphère, papa.
Change l'atmosphère d'adoration. Change l'atmosphère, Yahweh. Kariabashe, Kariababa. Kayarodat, Karayabashe, Karibaba. Oh, Yababa, Kariababa. Papa, je t'adore Jésus, je t'adore Yahweh, Baba, Toda mesa da funata no. Toda mesa funata de nada no diría para el paso. Caraba, se caraba. Jesús. Papa, nous t'adorons, Yeshua, nous t'adorons, Papa Yahweh. Toi qui assis sur le trône, la gloire à toi seul, la gloire à toi seul, la gloire à toi seul. Nous t'adorons, nous t'élouons, nous t'exaltons. Oh, Diabasé, Kadiababa. Funatatika arondiratika mtenya funatatika nranza nakundi selamato suratika asandatatika tutika de Jesus Kristo. Aleluya. Gloire
l'agneau. Tu es digne, l'agneau. Tu es digne, papa. Tu es digne, Jésus. Oh, l'agneau souverain. L'agneau qui m'a sauvé. Alléluia, c'est lui qui ressuscité. Oh, nous te glorifions, papa. Nous te glorifions pour ton sang, papa. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Oh, il est puissant. C'est lui qui sauve le monde entier. De Jesus Kristo. C'est na monde antsika tamin'ny rany ho fanavotana antsika. Mila reharehantsika foana zany. Mila ho reharehantsika foana ny rany Jesosy. Mila sandratra antsika foana rehefa mifidy rano antsika. Alléluia. Saorantsika ny tompo amin'izay hivavaka nataontsika teo zay tapany voalohany vavaka fisaorana fifonana fanadiovana amin'ny rany zay tsika vao afaka nantona hien'ny teniny. Amen. Mila madio tsika aloha vavaka amin'ny haino ny teniny. Amen, amen. Hitra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika. Miasa n'apôstôly toko faharoa evavaka roa. Halleluja. Indray tsara indrindra any an-danitra ao. Tompo malala be famindrapo be fitiavana. Andriamanitra izao rehetra izao ianao. Anandratra anao indray aho dada malala ny voninahitra ny anaranao. Anambara ny hatsaranao indrindra ny teninao Jesosy. Tsy anay io teny io fa anao. Ianao ilay tompon'ny teny Jesosy. Ianao ilay tompon'ny teny miasa eto ianao. Mitenena eto ianao Jesosy amin'ny vahoaka anao. Ny amin'ny zanakao. Mitenena fa voniny izay iainao anao. Voniny izay andray ny teny avy aminao Jesosy. Teny fanamboarana fanitiana. Aralana ny marina. Ka ny marina no nafaka nay tsao andeviny ho taitsony Jesosy. Koa sokafo ny masom-pananay Jesosy. Alalana ny marina ary sokafo ny sofinay mba tsy ho lalin-dalovana Jesosy. Tsy taka ny diranay ny voanay eto. Fandray teny vaovao avy aminao zay. Teny fampahirezana. Teny Jesosy. Afanay mandiny tena. Koa mitenena dada malalo. Apetreo ny tenako. Apetreo ny nofoko. Aoka tsy izany ho hita fa ianao ilay Jesosy Kristy tompo. Ianao ilay Jesosy Kristy tompo. Ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra. Mitenena tompo fa voniny izay iainao anao. Voniny izay andray ny teninao. Satria ny teninao dia sakafo ny fananay. Misaotra indrindra tompo. Alléluia. Amen, amen. Tao amin'ny asan'apôstôly zany
toko faharotsika zao a. Sana apôstôly toko faharoa. Lavalava ihany izy fa araka izay tarihin'ny fanahy masina antsika zany no haintsika eto. Amen. Ny thème ny titre eo hoe ny nilatsahan'ny fanahy masina tamin'ny andro Pentecoste sy ny toriteny nataon'ny Petera tamin'izany. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary noho tonga ny andro Pentecoste dia teo amin'ny fitoerana iray izy rehetra. Ary nisy feo tonga tampoka avy tany an-danitra toy ny rivotra mahery mifofofo ka nanenika ilay trano niangonana. Ary nisy lela maro mitarena afo niseho taminy, izay nizarazara ary nipetraka tamin'izy rehetra isan'olona izany. Ary samy feno fanahy masina izy rehetra ka dia niteny tamin'ny fiteny maro samihafa araka ny nampitenenan'ny fanahy masina azy. Ary nisy jiosy mpivavaka tsara nitoetra tany Jerosalema avy tany amin'ny firenena samihafa rehetra ambany lanitra. Ary noho nire izany feo izany dia niangona ny olona maro ka very hevitra fa samy nahare azy ireo niteny tamin'ny fiteniny avy izy rehetra. Andiny fahafito. Dia talanjona sady gaga izy rehetra ka nanao hoe indreo tsy Galiliana va ireo rehetra miteny ireo? Ko ahoana no andrenesantsika amin'ny fitenintsika avy izay nahabe antsika dia Parisiana sy Mediana sy Elamita ary mponina any Mesopotamia sy Judea sy Kapadokia sy Ponton sy Azia sy Frigia sy Pamfilia sy Egypta sy ny tany Libia izay manodidina ny Kirena ary vahiny avy any Roma na jiosy na proselita, Kretana sy Arabo. Ko ahoana no andrenesantsika ireo miteny amin'ny fitenitsika avy? Amin'ny fitenitsika avy ny asa lehibe ataon'Andriamanitra. Dia talanjona izy rehetra ka ny anana sady niresaka hoe ahoana ny tokony ho hevitra izany. Fa ny sasany omeka nanao hoe leo divay mamy ireo. Fa nitsangana Petera Safady Jesosy. Fa nitsangana Petera sy ny 12 lahy dia nanandrapeo izy ka nanao taminy hoe ry lehilahy jiosy sy izay rehetra monina eto Jerosalema, aoko fantatrareo izao. Aoko fantatrareo izao ka ianao ny teniko tsy mamo araka ny hevitrareo tsy akory ireo. Fa vao ora fahatelo ihany izao ny andro. Fa izao ilaina ampilazaina any Joela mpaminany hoe ary amin'ny andro farany hoy Andriamanitra no andatsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra ary ny zanakalahinareo sy ny zanakavavinareo aminany ary ny zatovinareo ahita fahitana ary ny lahy antitrareo any nofy ary ny mpanompoko na lahy
na vavy dia andatsako ny fanahyko amin'izany andro izany ka dia haminany izy. Ary anisy fahagagana eny amin'ny lanitra ambony aho sy famantarana amin'ny tany ambany dia rà sy afo ary zavony setroka. Ny masoandro abodina ho aizina ary ny volana ho rà alohan'ny hatongavany andron'ny tompo dia ilay sady lehibe no malaza ary nazovo no iantso ny anaran'ny tompo dia ho vonjena. Toiza koa andiny 12 ry lehilahy Israely mihainoa izao teny izao: Jesosy avy any Nazareta, lehilahy nasehon'Andriamanitra teo aminareo tamin'ny asa lehibe sy ny fahagagana ary ny famantarana izay nampanaovan'Andriamanitra azy teo aminareo, tahaka ny fantatrareo ihany. Izy efa natolotra araka ny saina, araka ny saina nianiana sy ny fahalalan'Andriamanitra, niniana sy ny fahalalan'Andriamanitra rahateo dia nombonareo sy ny vononareo tamin'ny tanany olona tsy tandalana. Fa Andriamanitra nanangana azy rehefa nahafaka ny fanaintaina ny fahafatesana satria tsy laitry izany ho azonina izy. Fa Davida milaza azy hoe: nijery any tompo teo anatrehako mandrakariva aho satria eo akavanako izy mba tsy hangozohozo aho. Dia izany ny falian'ny foko sy ny ravoravoan'ny lelako, ny nofoko koa hitoetra amin'ny fanantenana. Fa tsy ho fohinao ho any amin'ny fiaina tsy hita ny aiko, ary tsy hamela ny ray masinao ho tratry ny lo ianao. Nampafantatra ny lalan'ny aina ianao, ampifaly ahy indrindra amin'ny tavanao ianao. Ry rahalahy, aoka aho mba hilaza aminareo marimarina ny amin'ny Davida patriarka. Fa efa maty izy ka nalevina koa, ary ny fasany eto amintsika mandrakandroany. Ary satria mpaminany izy ka nahalala fa Andriamanitra efa nanao fianianana taminy fa izay ateraky ny kibony no hipetraka eo ambony seza fiandrianany. Koa raha nahita raha teo izy dia nilaza ny fitsanganan'i Kristy, fa tsy nafoy ho any amin'ny fiaina tsy hita izy, ary nofony tsy tratry ny lo. Izany Jesosy izany dia efa natsangan'Andriamanitra ary vavolombelona izany izahay rehetra, ary rehefa nasandratra ny tanana ankavanan'Andriamanitra izy ary nandray tamin'ny ray ny fanahy masina izay nokasainy, dia efa nampilatsaka izao hitanareo sy renareo zao izy. Fa tsy Davida no niakatra tany an-danitra, fa hoy izy: ny tompo nilaza tamin'ny tompoko hoe: mipetra eo an-tanako ankavanana, ambaram-panaoko ny fahavalonao ho fitoeran-tongotrao. Divaina amin'ny 30. Koa aoka ho fantatry ny taranak'Israely rehetra marimarina fa iny Jesosy nombonareo tamin'ny hazo fijaliana iny dia efa nataon'Andriamanitra ho tompo sy Kristy. Ary raha nandre izany ny olona dia voatsindro natampony ka nanao tamin'ny Petera sy ny apôstôly namany hoe: ry rahalahy, inona no ataonay? Ary Petera taminy: mibebaha
ary aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra, mba azo famelana ny elokareo ary ianareo andray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Fa ny teny fikasana dia ho anareo sy ny zanakareo ary ho an'izay rehetra lavitra na iza antsoiny Jesosy Tompontsika hanantona azy. Ary nanambara sy nananatra azy tamin'ny teny maro hafa koa izy, ka nanao hoe aoka ho vonjena ho afaka amin'ity taranaka maditra ty ianareo. Ary izay nandray tsara ny teniny dia natao batisa, ary tokony ho 3,000 no olona vao nanampy ho isany tamin'izany andro izany. Ary izy ireo naharitra tamin'ny fampianaran'ny apôstôly sy ny fiombonana sy ny famakiana ny mofo ary ny fivavahana, dia raiky tahotra ny olona rehetra teo, ary fahagagana sy famantarana maro no nataony apôstôly. Ary izay rehetra nino dia niray toerana, sady niombonany avokoa ny fananany, ka nozarainy tamin'izy rehetra araka izay nilainy avy. Azafady tsianakay. Sady niombona avokoa ny fananany rehetra ary namidiny ny taniny sy ny fananany, ka nozarainy tamin'izy rehetra araka izay nilainy avy. Ary dia niray saina isan'andro izy, ka nazoto nakeo akianjan'ny tempoly, ary namaky mofo ny mofo tao an-trano, ka ninakanina tamin'ny fifaliana sy ny fahatsoram-po. Nidera n'Andriamanitra sady nahita fitia tamin'ny vahoaka rehetra, ary ny olombonjena dia nanampy ny tompo isan'andro ho isany ireo. Amen. Halleluja. Lavalava ny tenin'Andriamanitra araka ny teniko teo avao azavaitsika, araka izay hitondrany fanahy masina atsika zany. Amen. Eto dia manambara ny andro izay nandatsahan'ny Tompo ny fanahy masina tamin'ny mpianatra. Fatatsika fa ny mpianatra izay niaraka tamin'i Jesosy dia nisy 12 izy ireo, fa Jodasy manamadika dia nosoloana any Matia araka ny renesintsika farany. Amen. Dia eto zany efa tonga ny andro Pentecote dia nivory ho toerany ray izy ireo. Eto le fiarahan'izy ireo mivavaka, ny ray saina, ny ray fo. Eto zany tsy hoe zista hoe mitambatra fotsiny, hoe maro izahay miaraka mivavaka dia zay dia hoe tonga ny fanahy masina, tsia. Fa eto ny firaisan'izy ireo iray nitambatra teto dia nisy firaisan-tsaina. Ny mpianatra dia ny ray saina, ny ray fo, ny fankatia. Tsy tonga mihitsy ny fanahy masina, tsy ho tonga mihitsy ny fanahy masina raha tsy misy ao firaisampo, firaisan-tsaina, fifankatiavana. Amen. Tsy ho voafitaka izao sy ianao. Mety mitambatra antsika ho toerana anankiray miaraka mivavaka, nefa tsy misy fifankatiavana ao, ny fifankahalana, ny fiatsaram-belatsihy no manjaka ao, ny avonavona manjaka ao.
ny fialonana ny manjaka ao. Raha izany zany no hita ao anatiny fiarahantsika mivavaka, tsy hidina mihitsy ny fanahy masina, tsy hidina mihitsy ny fanahy masina ry havana, fa mila firaisam-po hitan' Jesosy miraisaina antsika mivavaka ao. Hitantsika fijoroam-bolombelon'ny mpamela, izy 5 mianadahy izy sa 7 mianadahy 5, izy ireo niaraka nivavaka. Hitantsika ihany koa Gracia niaraka amin'ny ireo mpanompon'Andriamanitra, niaraka mivavaka izy ireo, nanao délivrance azy izy ireo tamin'ny herin'ny fanahy masina. Ka ny herin'ny fanahy masina zany tsy tonga fotsiny tahaka izao. Ny herin'ny fanahy masina tsy arotsaky ny Jesosy eo zany io raha tsy hitany isika tena hoe ao anatin'ny marina, hitany hoe mandearaka ny sitrapony marina. Amin'izay fotoan'izay mirotsaka ny fanahy masina ry havana. Halleluja. Ny mpianatra ny ray eto, ny ray toerana ho iray dia le mpianatra zay nijerentsika farany, zay niaraka nivavaka tao amin'ny chambre ohatra amin'ny toerana anankiray. Tao izy ireo niandry ny fanahy masina ary mbola nitohy foana nandritra ny tamin'ny andron'ny Pentecote. Niandry ny fanahy masina. Mila mana faharetana antsika miandry ny fanahy masina alohan'ny hidira ny gloire an'Andriamanitra amin'ny fiainantsika. Tsy omeny Jesosy fotsiny amin'izao eo raha tsy hita ny tompo manam-paharetana ianao miandry. Tsy maimaika fotsiny ianao hoe zao azo ositra ny fanahy masina, zao tena hoe ho lasa mpaminany. Raha vao zay ny anatin'ny saitsika ao, ho lasa zao mpaminany, ho lasa ao zao. Fizahozahoana ny manjaka ao anatin'izay ary tsy ho azontsika mihitsy ny fanahy masina. Fa ny dinan'ny fanahy masina dia hitan-Jesosy olona manetry tena ao, olona mandearaka ny sitrapony ao, olona miaino ny teniny, indrindra le fifankatiavany mpiray mivavaka ao. Tsisy fialonana, tsisy fiatsaram-belatsy. Fa hoe raha miaraka mivavaka ao tsika, misy ny sasany mialona ny sasany, misy ny sasany miatsara-velatsy, misy ny sasany ny avy niady, avy ny fosafosetsy dia andeha hangataka ny fanahy masina. Tsy fanahy masina mihitsy ny hidina eo. Tsy fanahy masina mihitsy hiasa ao anatin'izany. Amen. Natao iraisaina antsika zany hifankatia madio am-povo afaka antsika ahitan'Andriamanitra. Vao zay ny afaka midina ny heriny. Izay zany niarahan'ny mpianatra teto. Niaraka tamin'ny toerana anankiray izy ireo. Efa niandry efa ela izy ireo. Efa niandry efa ela tao amin'ny toerana anankiray. Fa tonga ny andron'ny Pentecote. Tonga ny rivotra ny fanahy masina. Nisy rivotra ho izy. Ny fofofofo mahery tonga nanenika n'le trano. Amen. Halleluja. Zay ilay rivotra ny fanahy masina. Tsapanao misy rivotra surnaturel voajanahary tonga tao amin'le toerana, ny fofofo tao amin'le toerana. Ny herin'Andriamanitra no asehony eto. Taorian'le rivotra, inona ny zava-nisy? Nisy le lafo tonga amin'izay le afo. Amen. Ny rivotra aloha tonga aloha, dia avy amin'izay tonga ny afo ny fanahy masina. Ny afo izay hita dia tena hoe niretra teo amin'ny lohan'izy ireo. Amin'izao vanandrenantsika zao ihany koa ny tsapantsika dia may ny vatantsika. Izay le afo ny fanahy masina izay tonga amintsika manao batisa atsika. Dia Jesosy Kristy tompo, mahatsapa may ny tenanao. Eo Jesosy amin'ny fotoany, ny afony no arotsany amiko sy aminao. Amen. Le afo dia mikalifia atsika araka ny tenentsika farany teo, raha tsy diso ny teny izay tsika. Mikalifia atsika le afo
ahatonga antsika tena ho mpianatra an' Jesosy. Ny zarazara tamin'ny lohany izy ireo hita teny lehilahy afo ary nipetraka tamin'izy rehetra isan'olona izany. Asa mifeny fanahy masina izy rehetra ka dia niteny tamin'ny fiteny maro samihafa araka nampitenen'ny fanahy masina azy. Jesosy rehefa nome vonatra satria manambara zany fa fantany daholo ny langy rehetra maneran-tany, fantan'Andriamanitra, hainy Jesosy. Halleluja. Izy namorona antsika. Ka na fiteninina io izany no anehoan'Andriamanitra ny voninahitra, nasehony manoloana ny reto olona teo Jerosalema ny voninahitrany. Amen. Ka niteny amin'ny fiteny maro samihafa izy ireo, maro samihafa nitenenan'izy ireo. Araka ny tany saitsika teo, be dia be araka ny tany sainy vakitsika teo, niteny tamin'ireo daholo zany izy ireo, nefa izy ireo avy any Galilea araka ny fiteny. Mino fa tsy nahalala zany fiteny zany na ireo ary tsy nandina fianarana, tsy nahalala zany, kanefa nahoana no lalan'izy ireo, nafantaran'izy ireo zany ary niteny andreo fiteny ireo izy. Ny herin'Andriamanitra, ny herin'ny fanahy masina io tsy voasakana, io tsisy limity io. Ny herin'ny fanahy masina mahery. Amen. Gaga izy ireo rehetra ireo hoe ahoana nahaizandreo niteny amin'ny fiteny samihafa tahaka izao. Ny anana izy ireo, ahoana ny hevitran'izany. Zay le ady hevitra zay. Rehefa hita le herin'Andriamanitra miasa amin'ny olona anankiray dia tonga ny ady hevitra. Tonga ny ady hevitra eo amin'ny samy kristiana. Ao ny sasany tsy mino, ao ny sasany tsy matoky, ao ihany koa malala fa minihy noho ny fialonana, ao ny miala. Halleluja. Tsy ho amintsika zanak'Andriamanitra tsony zany. Mety misy ny tsy mino ny herin'ny fanahy masina satria mbola tsy nahita, mbola tsy nahafantatra, ka gaga izy ireo, ka misy ny teny ihany koa hoe mamy divay ireo. Mamy divay avy aiza nefa izy ireo tao tamin'ny toerana anankiray niandry ny fanahy masina teo. Halleluja. Andriamanitra rehefa maneho voninahitra, ny voninahitra ny eo amin'ny fiainan'olona anankiray na amin'ny fiainana amin'ny olona anankiray dia ahariharin'Andriamanitra zany. Tsisy miafina zany hoe afenina fa iseho ny voninahitra n'Andriamanitra dia tsy ho hita. Rehefa Andriamanitra aneho ny voninahiny dia miharihary foana satria aneho ny alebiazana izy ho an'ny olona izay tsy mino, ho an'ny olona izay misalasala, ho an'ny olona izay tsy matoky. Naneho ny voninahitra izy eto amin'ny mponina rehetra tao Jerosalema mba ho fantatry ireo fa izy marina no miasa ao anatin'ny mpianatra, izy marina no maniraka ny mpianatra ary izy no Andriamanitra, mba hiseho ny voninahitrany. Tsisy zany hoe hiseho ny voninahitran'Andriamanitra ka any amin'ny toerana tsy hita, tsisy ahita, fa tsy maintsy miharihary foana io amin'ny ora izay tsy ampoizina. Amen. Ka tonga nitsangana ny mpianatra, nitsangana Petera zay sarokenatra, eto lasa nitsangana, eto Petera lasa say. Zay le fiasan'ny fanahy masina ry havana rehefa tonga, tsisy tahotra, tsisy henatra. Amen. Raha fanahy masina rehefa miasa aminao tsy menatra zany tsony ianao satria ny henatra dia avy amin'ny devoly, ny tahotra dia avy amin'ny devoly. Halleluja. Nahoana ny mpianatra mbola niafokafona amin'ny toerana anankiray, niafokafona nataotra ny fariseo sy ny mpanoradalàna, ny fanahy masina rehefa ao anatintsika tsy matahotra na ny ho faty. Halleluja.
tsy matahotra na ny faty. Nitsangana Petera satria feno ny fanahy masina. Ositra ny azon'ny mpianatra eto ry havana, ny ositra ny fanahy masina. Halleluja. Ny ositra ny fanahy masina dia le afo ilaitsika zany amin'izao vaninandro faran'izao, ilaitsika mpianatra zany, ilaitsika zanany zany ho feno ny afo. Jesosy mihitsy anao batisa amin'ny afo. Halleluja. Izy mihitsy no manao batisa amin'ny afo. Mila olona qualifié Jesosy, mila miaramila matanjaka Jesosy anaovany batisa afany ampiasa anao sy ahy. Halleluja. Ho tahaka andry Petera, ho tahaka andreo mpianany. Amen. Mangetaita le zava-baovao, zavatry ny lanitra ry havana. Mangetaita fa tena tsara. Aiza ny isy zavatra surnaturel loatra zao. Voajanahary. Dia hoe surnaturel tsy vitan'olombelona, tsy vitan'ny tanan'olombelona. Fa Andriamanitra mihitsy ny fanahiny mihitsy no arotsany. Tsy nianatra, tsy vitan'olombelona hoa, tsy nianatra ny mpianatra, nandeha amin'ny école, nianatra ny fiteny zao, nianatra fiteny zao. Zay le zavatra surnaturel. Tsy mila miezaka be ianao, voalohany ianao hitady an Jesosy aloha dia tsy maintsy manao sacrifice. Fa rehefa azonao le zavatra irinao, zay nanaovanao sacrifice, azonao fifaliana, fiadanana amin'ny fiainao anatinao. Amen. Amen. Hitatsika ny lalana ny lalovany fitsaovam-belateto hoe Pamela. Nitsakitsahana izy araka ny fiteniny tany an-danitra izy nasiany tobo azy andeha hitady an Jesosy izy ao ny mandaka, ao ny manitsakitsaka, manambara zany le fitadiavana ho an Jesosy, manambara zany le tsika mitady an Jesosy. Mety ao alohan'ny olona ianao tsy jeren'olona akory ianao, ahilikiliky ianao, tenenina ratsy ianao, atao resaka ianao, fa aza mijanona amin'izany ninona manjo anao, ninona mety izy ianao sarotra, fa toy izy foana takan'izany no Jesosy no ataonao rehefa mitady any, na tsy nahen'ny feon'i Jesosy tsony na mbola lasa ihany. Halleluja. Amen. Raha mangetaheta zava-baovao ianao, mangetaheta ny zavatry ny lanitra ianao, moramora ho an'ny mangataka ny zavatry ny tany, mora azontsika reo. Fa ny zavatry ny lanitra izay mahatonga an'i Jesosy katsao aloha, katsao. Amen. Fa reo zavatry ny tany reo izy manaraka fotsiny ihany. Fa rehefa azonao ny zavatry ny lanitra, tsisy atohitra anao na ny devoly mandositra. Amen. Tonga Petera nitsangana teo anoloan'izy ireo. Tonga Petera niteny hoe zahay tsy mamy divay. Sahy niteny Petera. Hoe tsy ampisotroana, tsy hoe tenena ratsy hoe misotro toaka nareo. Tsy nisotro toaka zahay izy Petera. Tsy mamy zahay, toaka avy aza moa nentin'izy ireo, zareo nivavaka tao. Halleluja. Ary nahoana aiza nahenon'ny Petera izy ane ry mivavaka e. Reto olona reto mety lavitra ery ny menimenina, nefa henon'ny Petera sy ireo mpianatra ka nijoro izy ireo nitsangana. Mila mijoro koa izasy ianao, mila mitsangana. Amen. Fa rehefa tonga ny fanahy masina amin'ny fiainanao, tsisy sakasakana, tsisy olona sakasakana anao zany, tsisy enatrenatra tsony, tsisy zava-miafokafona tsony. Tsika mbola tamin'izao tontolo zao misy zavatra mbola fenipenitsika tsy tenenitsika. Sekreko za manokana ao amin'i Jesosy. Marina fa misy ny sekrentsika personnel, hoe intimité-nao miaraka amin'i Jesosy. Fa raha hoe amin'ny fiainanao ankapobeny andavanandro tsisy zavatra miafokafona tsony. Amen.
tsy mamo araka ny hevitrareo tsy akory ireo fa vao ora fahatelo ihany izao andro, izao ny andro, fa izao ilay nampilazaina ny joelam-paminany, izay ilay nilazainy joelam-paminany, efa tany aloha tany, efa nanany an'io ihany koa joelam-paminany. Alleluia. Izay ilay fanahin'Andriamanitra, izay ilay fanahin'Andriamanitra, mikonfirme le zavatra nolazainy, miverina indroa na intelo na inefatra eo rehefa avy amin'i Jesosy. Alleluia. Sy zavatra rehetra hitranga na amin'ny zavatra iainantsika zao miandro farany izay lazaina hoe ho avy Jesosy avy Jesosy dia efa voalaza tany amin'ny testamenta taloha ary. Efa nisy naminany be dia be ny amin'ny loza ho avy amin'ity tany ity. Efa voalaza daholo, efa naminany hatramin'izay ny mpaminan'Andriamanitra. Eto ny mpianatra nampitenenina. Alleluia. Ary amin'ny andro farany hoy Andriamanitra, no andatsako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra. Amin'ny andro farany dia izao fanandro iainantsika zao. Izao Jesosy mandatsaka ny fanahiny. Tsika angamba teo aloha tsy nanany eritreritran'izany. Jereo fotsiny ny moment rehetra tamin'ny fahazazantsika raiky ohatra tany amin'ny fotoana fahazazana nomboka tao anatin'ny fahatandrorana. Jereo no moment rehetrarehetra ny ainantsika fa mbola tsy tahaka an'izao vanandro iainantsika zao zany. Misy zany amin'Andriamanitra, amin'i Jesosy, mila fantatsika zay, ny génération miova. Génération tamin'izany fotoana zany tsika dia efa zista makany am-piangonana fotsiny. Satria mbola tsy tonga eo ny fanahy masina, fa mbola tsy miasa zany ao anatin'ny fiangonana, matory ny fiangonana. Efa nisy ny fiangonana ny foa tamin'io amin'ireny fotoana vanandrotsika reny. Efa nisy, fa mbola hita hoe amin'ny toerana hoe voatoka tsy dia eny, fa amin'izao vanandro iainantsika zao jereo fotsiny zao le génération vaovao. Génération Joshua ho any amin'ny tany Kanana. Halleluia. Tamin'ireny tsika dia mivavaka ihany tsika, tsisy mahadiso fa nivavaka ihany tsika, fa vavaka fahazarana, vavaka le mena amin'ny fahotana. Halleluia. Ka amin'izao amin'izay zany Jesosy génération izay hitondrany antsika zao hamoha ny fiangonana izay teo aloha, hamoha ny fiangonana izay teo aloha hiverina amin'i Jesosy marina, satria ho avy izy hampiakatra ny fiangonana ka mandatsaka ny fanahiny izy amin'izao misokatra ny lanitra ho an'izay mangetaeta, mirotsaka ny fanahy masina amin'izao. Any reo génération taloha mbola nandeha amin'ny fiangonana fahazarana maheno, le génération vaovao maheno atsika, ao ny maminany, ao miteny amin'ny fiteny tsy fantatra, ao mahita fahitana, tsy mino izy ireo. Ohariko amin'izany ohatra ray aman-drenitsika, tsy mino izy ireo, satria eritreretiny hoe le zaza tafara, le tanora tafara indray no mahalala ny zavatry ny lanitra. Zay le fiasan'Andriamanitra. Izay na tonga ny fariseo sy mpanoran-dalàna tsy nety nino mihitsy, ahoana reto tsy nianatra, tsy nahalala ny momba ny Baiboly no lasa hitory aminay indray. Eo le ady hevitra, eo le fialonana tafiditra, satria mbola zatra amin'le fahazarana, andeha amin'ny fahazarana. Ny Jesosy anefa te hamoha ny fiangonana hiverina amin'ny fahamarinana marina, fa ny fahamarinana tsy tian'olona zany ihany koa ny teo ihany no verimberina ry havana, teo ihany io
Mbola zany ihany koa mivanandrotsika zao. Halleluja. Any ka tsy mino izy ireo, tsy mino fiasan'ny fanahy masina, tsy mino satria zaza mbola taty aoriana no andeha hitory aminay, tsy mino. Zaza tsy nandeha, tsy nianatra baiboly, tsy nandeha any amin'ny école biblika no andeha mpianatra anay. Vetivety fanahy masina miteny anazy hoe tsy ianaranao izy aho, tsy ianaranao fa izaho no mampianatra anareo. Halleluja. Ka tonga ny fanahy masina nirotsaka tamin'ny tonga ny fanahy masina zany rovandratsika zany milatsaka amin'ny nofo rehetra izay mangetaheta. Ny nofo izay mangetaheta no idinan'ny fanahy masina. Ny zanakalahinareo sy ny zanakavavinareo aminany izy. Ny zanakalahinareo hitantsika le zay le ray aman-drenitsika teo ihany efa zatra, efa fanandeha foana am-piangonana, efa nahalala ny analan'ny baiboly sy ny sisa. Itsika zay zanany lasa maminany, lasa mahita fahitana, lasa manofy. Amen. Fa raha misy ny olona zany raha ohatra ka bancaire izy tsara foana ohatra mi-comprendre hoe misy fiovana zao génération tsika zao. Efa manomboka manova génération vaovao ny tompo. Ka raha mbola mitazona ianao re génération teo aloha, ho sahirana ianao satria fa tsy zany tsony ny calendrier-ny Jesosy. Efa miova ny calendrier-ny lanitra. Zay. Miova ny calendrier am'izao, tsy le calendrier teo aloha tsony efa raté, efa effacé zany. Fa calendrier vaovao ndray no entin'ny tompo am'izao. Dia ny mamohan'ny tanora tahaka ny Joshua nitondra ny zanak'Israely ho any amin'ny tany Kanana. Mila feno fanahy masina ahatonga antsika any amin'ny tany Kanana. Halleluja. Ary ny lahy antitrareo anofy ary ny mpanompoko na lahy na vavy. Dia andatsako ny fanahiko amin'izany andro izany ka dia aminany izy. Eo amin'izay andatsako ny fanahiko amin'izany andro izany ka dia aminany izy. Tonga amin'izay ny faminaniana rehefa tonga ny fanahy masina. Tonga amin'izay le fanomezam-pahasoavana rehefa tonga ny fanahy masina, rehefa nanovanao, namolavolanao. Halleluja. Amen. Manaraka amin'iteny izy ary anisy fahagagana eny amin'ny lanitra ambony aho sy famantarana amin'ny tany ambany. Dia rasy afo ary zavony setroka. Le famantarana miandro farany le zao hitantsika etsero. Misy tany may, misy an'izao, misy an'izao. Io le famantarana hita ety ambanin'ny tany. Le fahagagana hita eny amin'ny lanitra. Fahagagana mahita anjely, mandeha any an-danitra ianao, mahita ny lanitra sy ny elo. Fahagagana asehon'ny tompo zay efa miharihary. Le Matthieu 4:20 zay milaza hoe hotorinany amin'izao tontolo izao ity ny filazantsara vao tonga ny farany. Efa notoriana hatramin'izay ny filazantsara. Tsy nandre ve izao rehetra izao efa nandre. Fa le hoe hotoriana amin'izao tontolo izao ny filazantsara dia le filazantsara marina. Le filazantsara alala ny tsara sy ny ratsy hatramin'ny zaza. Hatramin'ny zazakely, hatramin'le zaza efa malala ny tsara sy ny ratsy. Izay le tiany Jesosy tenenina amin'ny Matthieu 20 satria hatramin'izay nefa voatory efa nitory ny filazantsara. Efa mandeha maneran-tany ny fitoriana. Fa hoe hotoriana amin'izao tontolo izao vao tonga ny farany.
de le fahafantarana eo zany le génération vaovao mahazo tonga mpaminany, tonga docteur, tonga évangéliste, tonga ireo zany le hosoran Jesosy génération vaovao, ireo le mitory le fahamarinana, mampahalala ny lanitra sy ny elo, mampahalala ny tsara sy ny ratsy, fa tsy le efa nalalan Jesosy ihany izy, nefa mbola mandeha araka ny fahotana, satria maro be ny tsy mahalala ny marina, makany am-piangonana nefa tsy fantany akory inona daholo le fahotana, inona daholo ny tsy azo atao. Fa amin'izao vanandro tsika zao tena mpahalalan Jesosy tsirairay hoe zao napiditra any amin'ny elo, zao ny tsy afanareo makaty amiko. Izay le filazantsara marina, izay torina satria ho avy izy. Amen. Ny masoandro abodina ho aizina ary ny volana ho rà, alohan'ny hatongava ny andron'ny Tompo dia ilay sady lehibe no malaza. Alohan'ny hevian'i Jesosy nefa izy fahoriana mbola tsy nisy hatramin'izay. Ny masoandro abodina ho aizina, lozany zany, loza nefa andro lehibe malaza hoy izy, andro lehibe ho antsika kristianina, fa loza manoloana ny tsy mahalala. Halleluja. Ny olona zao tontolo zao angovitra tahotra amin'ny fotoana, fa isika kosa zay efa mahalala mahafantatra dia mifaly amin'ny fotoana io, satria tonga ilay andro malaza, tonga ilay andro lehibe hampakarana antsika zanana. Amen. Fa le olona zao tontolo zao mitapatapa mangovitra amin'ny fotoana io, ary nazovy no iantso ny anaran'ny Tompo dia ho vonjena. Karaha ianao zany misy amin'ny fotoana io mahatsapa ianao, hitanao le zava-miseho ankehitriny, ka tonga ianao mitady an Jesosy, tonga ianao mitady vonjy, tonga Jesosy hamonjy anao ry havana, tonga izy hanova anao. Halleluja. Efa hitanao mitsy ny zava-miseho etsiro, ka tonga ianao tonga saina, ka norotena ho an'i Jesosy, vonina Jesosy mamonjy anao. Anatiny miantso an Jesosy ianao, vonjeo ny fanahiko Jesosy, vonjeo Jesosy, dia tonga Jesosy hamonjy anao ry havana. Halleluja. Zay ilay ma Jesosy mpanafaka sy mpamonjy azy. Amen. Raha tena mibebaka marina ianao, manaiky marina ianao, na dia eo amin'ny dernier moment aza ka manaiky ianao mibebaka, dia vonina Jesosy hamonjy ianao. Halleluja. Ka izao fotoana misy atsika zao ry havana, dia fotoanany fiandrasantsika an Jesosy, ary fotoana alalantsika ny tena fahamarinana. Andiny faharoambiroapolo, ry lehilahy Israely, mihaino izao teny izao: Jesosy avy any Nazareta, lehilahy nasehon'Andriamanitra. Lehilahy nasehon'Andriamanitra teo aminareo tamin'ny asa lehibe sy ny fahagagana ary ny famantarana izay nampanaovan'Andriamanitra azy teo aminareo, tahaka ny fantatrareo ihany. Tonga Jesosy tetỳ ambony tany, tonga nofo, nanao fahagagana, nanao famantarana, fa ny olona tsy nino. Ny antony tsy inoan'olona, satria hitan'olona ny ariary zao, zanaky Maria io, zanaky Josefa. Izay mahatonga ny fiangonana sasany teny hoe mpaminany izy fa tsy Andriamanitra, laingany Satana.
fa ny mpaminany mbola toizantsika ndraso toizantsika tamin'ny asa lehibe fa ny fahagagana ary famantarana mpanaovon'Andriamanitra azy teo aminareo. Asa lehibe fahagagana lehibe nataon'Andriamanitra nefa tsy nino izy ireo. Izany ihany koa mbola lalana lovantsika amin'izao. Efa be dehibe ny famantarana ataon'ny Tompo, fahagagana ataon'i Jesosy, fa mbola misy ny tsy mino, mbola misy ny manamafy ny fony. Marina misy ny faminaniana sandoka, misy ny fahagagana sandoka, tsy mandany zay fa misy, fa matoa misy ny sandoka, misy ny marina. Ny mpisandoka dia ataony miarihary mihitsy, ataony malaza ny azy amin'izay takona le marina, fa ny marina dia tsy voatakona mihitsy, tsy voazakana mihitsy ry havana. Halleluja. Izy efa natolotra araka ny saina niniana sy ny fahalalàn'Andriamanitra raha teo dia nomboanareo sy ny vonoinareo tamin'ny tanan'ny olona tsy tandalàna, fa Andriamanitra nanangana azy rehefa nahafaka ny fanahintainany fahafatesana satria tsy laitra ny izany ho azonina izy. Halleluja. Namono an Jesosy izy ireo, fa iverindrareo izay dia tapotra ny amin'ny tsy ho hita tsony ny fahagagana ataony, ny fitoriana ny filazantsara ataony, fa tsy voazakana eo, tsy voazakana. Ary hitantsika rehefa maty Jesosy, zay manambara fa tsy mpaminany Jesosy. Ny mpaminany rehetra maty dia tsy nitsangana ho hita hoe velona, fa Jesosy Mahandriamanitra azy maty ry Abrahama, maty ry Mosesy, maty ry Davida. Misy ny fitsanganany maty aorian'ny fahafatesana, ny fanahy no mitsangana velona makany an-danitra, fa Jesosy eto nitsangana tamin'ny maty, niseho ankariary teo amin'ireo mpianatra, manambara fa izy Andriamanitra, tsy mahatazona azy ny fasana. Hitantsika maty ireo mpaminany hatramin'izay ao anatin'ilay fasana, tsy mitsangana io raha tsy Andriamanitra no mamelona azy. Hitantsika ireny olona maty ireny ohatra, nentin'i Jesosy dia averiny iray ny fanany, raha tsy Andriamanitra tsy mitsangana eo izy, Mahandriamanitra azy, mamerina ny fanany ao ka velona indray izy. Fa raha ohatra hoe mpaminany fotsiny, efa tapotra ny androny, tsy hitsangana eo mihitsy izy. Halleluja. Izay manambara fa Jesosy tsy mpaminany fa Andriamanitra. Izy naka ministera izay Mahandriamanitra azy na fahagagana eo an-tanany zany, maimaim-poana eo an-tanany zany, zavatra ataony tena hoe miarihary zany, tsisy anakasakana, nanangana ny maty, nanasitrana, nandroaka ny devoly, satria izy Andriamanitra. Ataony arihary zany, ary ampanaoviny ihany koa ny mpaminany, ampanaoviny ihany koa ny mpianatra. Izany hoe ireo izay mpianatra nosorany heriny dia nanaraka nanao an'izany ihany koa. Halleluja. Nanao ny asa izay nataony ihany koa, fa ireo tsy afaka hitsangana maty mihitsy. Halleluja. Jesosy irery ihany no fanalahidy ny fahafatesana ry havana. Fa Davida nilaza azy hoe nijery an'ny Tompo teo anaty triako mandrakariva aho, satria eo ankavanako izy mba tsy hangozoozo aho. Dia izany ny falian'ny foko sy ny ravoravoan'ny lelako, ny nofo koa hitoetra amin'ny fanantenana, fa tsy ho fohinao hoany amin'ny fiaina tsy hita ny aiko, ary tsy hamela ny ray masinao ho tratry ny lo
ianao. Nampahafantatra ahy ny lalanaina ianao, ampifaly indrindra amin'ny tavanao ianao. Halleluja. Davida niteny eto ny amin'ny fitiavany an'Andriamanitra, ny nanankinany tanteraka ny fiainany tamin'Andriamanitra, ary tsy nangozozozo izy rehefa antsika miaraka amin'ny Jesosy. Tsisy ampozongozona antsika, tsisy mahasakana antsika, tsisy afaka manohitra antsika, satria Jesosy ao anatintsika. Halleluja. Ry rahalahy, aoka aho mba hilaza aminareo marimarina ny amin'ny Davida koa, ary ny fasany eto amintsika mandrakandroany. Izay le nilazaintsika teo hoe Davida va maty, ny fasany eto. Hitanareo io izy. Ary satria mpaminany izy ka nahalala fa Andriamanitra efa nanao fianianana taminy, fa izay ateraky ny kibony no hipetraka eo ambony seza fiandianany. Ko raha nahita raha teo izy dia nilaza ny fitsanganan'i Kristy, fa tsy nafoy ho any amin'ny fiainany tsy hita izy, ary ny nofony tsy tratry ny loha. Amen. Mazava hoe hitanareo izy ny mpianatra, satria nanambarany fahamarinana ny mpianatra, tsy natahotra intsony. Hitanareo ny fasana Davida eto hatramin'izao, satria izy mpaminano izy. Dia hitantsika fa tsy nitsangana amin'ny maty izy, fa izy nanambara ihany koa ny fitsanganan'i Jesosy amin'ny maty. Dia nanambara ihany koa izy hoe tsy ho tratry loha ny nofony, tsy tratry loha ny nofony Jesosy Andriamanitra azy, ary nitady ny fatiny ny fariseo, ny mpanora-dalàna, ny miaramila, ny gouvernoura rehetra tao Jerusalema, fa tsy tao izy. Tsy loha le nofony, tsy tahaka atsika, tsika zay noharina, ty nofontsika ty loha maimbo. Dia jours la farafahatarany fa 3 jours efa miamaimbo, efa tonga vovoka zany, fa nen'Andriamanitra nefa tsy zay ny an'i Jesosy. Nisokatra ny fasana, tsy tao intsony Jesosy, hatramin'ny nofony tsy hita tao intsony. Amen. Halleluja. Manambara fa tsy mety loha ny vata ny tenina ny Andriamanitra azy. Izany Jesosy zany dia efa natsangan'Andriamanitra, ary vavolombelona zany izay rehetra. Nijoro vavolombelona marina ny mpianatra, nitory nanambarany Jesosy, nanambarany Jesosy izy ireo. Nanambarany Jesosy fa iny Jesosy no Andriamanitra, isika ihany koa dia mila manambarany zany amin'ny olona rehetra. Mila manambara, satria tsy mahalala. Misy ny any amin'ny katolika tsy mahalala fa Jesosy dia Andriamanitra. Misy amin'ny musulman dia tsy mahalala fa Jesosy dia Andriamanitra. Ka mizingizina izy ireo fa Jesosy dia mpaminany. Alleluia. Itsika nefa no ampalala fa Jesosy dia Andriamanitra. Itsika no mitoro vavolombelona fa Jesosy tao akibon'i Maria dia tsy nisy firaisany izy sy Josefa. Alleluia. Manambara fa ny fanahy masina namolavoza azy tao, ny fanahy masina namolavola azy tao, zany tsy ho avy amintsika olombelona mihitsy, fa izy Andriamanitra miavaka asehony miavaka ny momba azy. Ary rehefa nasandatra ny
tanana kavanan'Andriamanitra izy ary nandray tamin'ny ray ny fanahy masina izay nokasainy dia efa nampilatsaka izao hitanareo sy renareo izao izy. Fa tsy Davida no niakatra tany an-danitra fa hoy izy ny tompo nilaza tamin'ny tompo hoe mipetra eo atanako akavanana ambara-panaoko ny fahavalonao fitoeran-tongotrao. Halleluja. Tsy Davida izy niakatra any an-danitra, tsy Davida mihitsy navonjy antsika na reo mpaminany teo aloha reo, fa Jesosy no namonjy antsika nanafaka antsika teo amin'ny hazo fijaliana ry havana. Amen, amen. Izy no namonjy antsika teo amin'ny hazo fijaliana. Maro nefa nataon'ny Satana andravanany io mba tsy hoentsony ny momba ny Jesosy, ny momba Jesosy hoe Andriamanitra, mba tsy ho hita ny tanjon'ny devoly dia tena hamafa tanteraka, tsy hampalala marina ny Baiboly intsony. Kanefa kosa izay mahatonga ny maro tsy mino Jesosy ho Andriamanitra, maro ny tsy mino tsisy ny lanitra sy ny elo. Satria le devoly mihitsy no manajamba ny olona, le devoly mihitsy manakona ny masom-panahin'ny olona mba tsy hino an Jesosy, inoan'i Jesosy ho mpaminany. Kanefa rehefa tsy mino ny olona hoe Jesosy no Andriamanitra dia ho any amin'ny fahaverezana. Plany Satana daholo izany ry havana, plany Satana daholo anafoana ny fahamarinan'ny Baiboly ity. Kanefa kosa raha mbola misy ny Andriamanitra antsika, raha mbola velona ny Andriamanitra antsika, dia tsy ho foana ity tenin'Andriamanitra ity, tsy ho foana ary tsy ho voasakana. Nodorana ny Baiboly, hitantsika ny tantarany Baiboly nodorana nefa tsy levona, tsy mety levona ny teniny. Voalaza ny Matteo 24:20. Izao rehetra izao levona, fa ny teniko izy Jesosy tsy mba levona, tsy mety levona ny tenin'Andriamanitra ity. Nataon'ny Satana hanafoana ny tenin'Andriamanitra ity, ahafoana ny olona tsy andeha amin'ny fahamarinana, ho jambain'ny Satana tsy halala ny marina, ataony tout moyen. Fa Jesosy miasa foana mba hiseho ny voninahitra. Amen. Koa maniraka antsika ihany koa Jesosy anambara ny marina, hijoro amin'ny fahamarinana hatrany, anambara ny olona rehetra ny Jesosy. Kanefa alohan'izay, alohan'itsika andeha hitory dia mila feno ny fanahy masina, mila feno ny afo ny fanahy masina izy asenao. Tsarova rehefa tonga ny fanahy masina aloha, manamboatra antsika aloha izy, manamboatra antsika aloha izy. Zay aloha voalohany indrindra, fanamboarana. Zay aorian'izay rehefa mamboatra anao izy ka manaiky ianao vao tonga ny fahagagana, famantarana fanomezam-pahasoavana. Tsy mandeha aloha mihitsy ny fahagagana sy fanomezam-pahasoavana, fa raha vao zay ny mandeha aloha dia freariana mandeha, lasa Satana no miditra. Fa itsika zany dia manaiky foana ho ambany amboarin'ny tompo. Amin'izay fotoan'izay Jesosy no misandatra, Jesosy foana no misandatra. Alléluia. Tsy matokotoko tena foana, tsy matokotoko tena foana, fa mila foana ianao manontany an Jesosy, mila foana ianao miaraka amin'ny Jesosy. Alléluia. Satria izy no mibaiko antsika, mila foana antsika manaraka ny torohevitra sy ny toromarikany. Amen. Diny faina amin'ny telopolo. Koa aoka ho fantatry ny taranak'Israely rehetra marimarina fa iny Jesosy nombonareo tamin'ny hazo fijaliana iny dia efa nataon'Andriamanitra ho tompo sy Kristy.
aranandray izany olona dia voatsindrona tampony ka nanao tamin'ny Petera sy ny apôstôly namany hoe ry rahalahy inona no ataonay. Halleluja. Zay le fanahy masina rehefa tonga amin'ny olona anankiray voatsindrona ny fony. Mahatsapa maharary mihitsy ianao rehefa tonga le teny. Izay le fanamboaran'i Jesosy. Fa raha ohatra ianao tonga ny teny tsisy zavatra heninao, tsy zavatra marary ianao, manontany teny ianao. Mahita antsika zanantsika rehefa amboary antsika na fahizintsika amin'ny zavatra tsy mety, indraindray no mikapoka, manitsy mafy ny teninao amin'ilay zanakao satria manamboatra azy ianao tsy handeha amin'ny lalan-diso. Tahaka an'izay koa Jesosy raha miteny amintsika. Ka tonga ny teny manindrona anao, manandrify ianao, dikan'izay mampibebaka anao Jesosy. Dikan'izay Jesosy anova te hanova anao. Ka eo ianao rehefa manindrona anao le teny maharary, eo ianao mitady lalana hiova. Tsika mahalala an'izany mihitsy. Tsy haiko nareo ohatra izany na zary. Rehefa tonga ny teny ka manandrify anala izy maharary, zay zany tiany anamboarana anako. Te mandray décision eo ny hoe zao inona ny ataoko Jesosy. Halleluja. Tsindrona naharary izy ireo tamin'ny fony rehefa nahareny teny rehetra ny tenen'i Petera sy ny mpianatra. Inona ho izy ireo no ataonay? Inona ny tokony atao? Halleluja. Zay le fanahy masina rehefa miasa ry hafa. Mahatsiaro raha vavy anankiray rehefa niteny aminay inona ho izy ny ataoko felana? Inona ny ataoko fa tsy te handeha amin'ny fahotana intsony aho, te handeha amin'ny fahamarinana. Zay le fanahy masina efa miasa amin'ilay olona, mangetaheta izy handeha amin'ny fahamarinana. Tonga any amin'ny marina le mesazy le teny ka nanindrona ny fony nahatonga azy ny teny inona no ataoko zany felanao izy. Halleluja. Mila tonga any amin'ny olona ihany koa ny mesazintsika. Mila tonga any amin'ny olona izay torintsika ka hatsapahan'izy ireo tena hibebaka. Toizako ten'Andriamanitra. Ary Petera tamy mibebaha ary iaoka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba azo famelana ny elokareo ary ianareo handray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Rehefa mibebaka le olona atao batisa dia zay vao tonga le afon'ny fanahy masina, zay vao manao batisa Jesosy amin'ny afony. Halleluja. Mibebaka aloha voalohany, ny fibebana tsy miverina amin'ny ataonao tsony, tsy miverina amin'ny fanaloanao tsony. Zay le hoe mibebaka. Zay nataoko an'le rahavavy, mila mibebaka aloha ianao zay rehetra tsapanao nataonao tsy mety, mila mibebaka ianao. Amen. Dia avy eo zao rehefa nanambara azy ny amin'ny batisa, satria izy nandalo ihany koa batisa an-jazakely. Eo izy tonga ny tany sao izy misy fanontaniana amin'le batisa. Afaka manontany hoa ianao. Halleluja. Satria rehefa ianao manaiky hibebaka dikan'izay ianao manaiky atao batisa amin'izay mino zany ianao manomboka eo. Fa saraka ten'Andriamanitra izay mino sy atao batisa no vonjena. Rehefa anao mibebaka, rehefa nibebaka reto olona reto, dikan'izay nino an'Andriamanitra izy ireo. Nino an Jesosy fa Andriamanitra. Nino an Jesosy fa izy marina ilay Mesia, ilay Kristy. Ka ny zaza tsy afaka ino. Izay mahatonga atsika tsy manenjika fiangonana fa zany fahamarinana. Rehefa atsika vita batisa an-jazakely, nataony confirmation, satria ny confirmation ny any amin'ny fiangonana zokony, ataony confirmation nefa atsika mbola ao anatin'ny fahotana, ao anatin'ny tsy fahalalana, misotro ny rano Jesosy. Satria ireny confirmation misotro ny rano Jesosy.
nefa mazava ny kortiana voalohany toko faraika amin'ny folo fa mila tsika zany en règle amin'ny Jesosy, en règle tsara amin'ny Jesosy vao misotro ny rany. Ny mombanao rehetra mila en règle amin'ny Jesosy. Tsy ao anaty tokantranomasy ianao, tsy ao anatin'ny fangalara-badin'olona ianao, tsy ao anatin'ny situation tsy araka sitrapon'Andriamanitra ianao, tsy azonao tao misotro ny rany Jesosy. Ka ny olona tsy mino tsy mahalala an'izany ny zaza. Amen. Fa eto tonga ny teny na nindrona n'izy ireo ka natsapa tena izy ireo hibebaka. Mila olona io mahatsapa tsara ny fahadisoany, mahatsapa ny zavatra tsy mety ataony, mahatsapa hiala amin'izany tanteraka izy, zay vao atao batisa. Fa tsy confirmation. Aiza confirmation? Zao tsy manenjika fiangonana, fa ny lalantsika makry tokony andeha araka ny Baiboly, tokony andeha araka ny tenin'Andriamanitra io. Amen. Tokony andeha araka ny tenin'Andriamanitra zay voalaza ato, satria ny lalan'i Jesosy no lalantsika, ny nalean'i Jesosy no naleantsika. Ny zaza azo entsika ho atolotra ho entina mbavaka manoloana ny pastera mpanompon'Andriamanitra. Fa mbola tsy malala ninninny ny zaza iny. Ny olona efa malala no atao batisa. Amen. Ka rehefa natao batisa, rehefa mibebaka le olona, tsapany le fahadisoany, tsapany le zavatra tsy mety ataony, de eo amin'izay vao ekena any an-danitra ny batisa iny ataony iny. Zay vao ekena any an-danitra. Manaiky amin'izay izy alevina ny fahotany, ka olom-baovao mitsangana ao amin'ny Kristy izy rehefa avy eo. Olom-baovao mitsangana ao amin'ny Kristy zany nandevina ny fahotany ary manomboka mahatsapa izy tsy miverina amin'ireo efa nataony teo aloha. Ka raha tsika maimaika ao ihany koa ny maimaika manao batisa, maimaika fotsiny atao batisa. Maika ianao atao batisa, nefa ianao mbola hanao ny ataonao ihany. Reo mpanompon'Andriamanitra tsika nomena fanahy masina, nomena Jesosy fanahy masina. Mila aloha le olona ampianarina, mila le olona aloha ampalalana ny fahamarinana. Hitanao tsara, fantatrinao ny momba ny ara-panany. Ampalalana Jesosy foana, ampalalana fanahy masina. Fa le olona ataontsika batisa, aveo izy ny ataony. Vao miala fotsiny izy batisa iny, vita fotsiny najoboka amin'ny rano, de fa lasa izy mandeha mifosotro toka, foky sigara. Non, mbola tsy nino an Jesosy izy. Fa ny olona mino mahalala ny tsara, mahalala ny tsy tokony ataony sy ny tokony ataony no tao batisa. Amen. Vita ny batisa, mandeha araka ny lalany sitrapon'Andriamanitra le olona, de mirotsaka amin'izay le fanahy masina. Amen. Tonga le fanomezana avy amin'ny Jesosy. Fa ny teny fikasana dia ho anareo sy ny zanakareo ary ho an'izay rehetra lavitra na iza atsoin'ny Tompo Andriamantsika nantona azy. Ho antsika ne le fanahy masiny, ho antsika ny fanahy masina, satria ny Tompo dia niteny hoe raha andeha izy dia motra fitoerana anareo ary andefa ny mpananatra aminareo. Ho antsika le mpananatra dia Jesosy ny fanahiny. Amen. Ho antsika ny zanatsika na iza afaka mahazo ny fanahy masina,
ary ny fanahy masina tsy hoaritsika amin'ny zavatra hoe io cadeau marina fanomezana izy manao hoe fanomezana fomba fiteny zany hoe fanomezana fa io olona ny fanahy masina persona fa reny le fanomezam-pahasoavana omeny Jesosy cadeau fanomezam-pahasoavana fa le fanahy masina ngeza be ao anatintsika. Alléluia. Ary nanambara sy nananatra azy tamin'ny teny maro hafa koa izy ka nanao hoe aoka ho vonjena ho afaka amin'ity taranaka maditra ty ianareo. Hitantsika amin'izay hoe na mpianatra izy ireo mba tsy hiaro amin'izao tontolo izao le taranaka maditra le tsy maintsy miaino. Aoka ho vonjena ho afaka amin'ireo tsika tsy hamatopatotra tsika tsony ireo le fanaon'izao tontolo izao ny fiainan'izao tontolo izao satria mbola ao anatin'ny ditra izy ireo fa ianao efa nanolo tena nanaiky an Jesosy ho tompo sy mamonjy amin'ny fiainanao dikan'izay ianao mila miala tsy hoe moa zany misaraka anao fa zany hoe mitandrina anao tsy ho tafaharoharo amin'izy ireo. Amen. Ary izay nandray tsara ny teniny dia natao batisa. Efa nandray ny teny ianao ka mino ny teny io manaiky ny teny zay vao atao batisa. Fa tsy ny batisa maimaika aloha ny batisa avy eo anao ny teny rehetra tonga ao nefa tsy mety aminao daholo tsy raisinao. Tsy voasoratra any an-danitra ny batisa iny satria anao mbola hiverina amin'le lotonao teo sarany tsisy dika nanaovanao ny batisa ka zay hoe tsy atao foana ny batisa. Amen. Ary tokony ho 3,000 ny olona vao nanampy ho isany tamin'izany andro zany. Be dia be ny olona nandray an Jesosy satria tonga natsapa le fahamarinana. Ary izy ireo naharitra tamin'ny fampianarany apôstôly sy ny fiombonana sy ny famakiana ny mofo ary ny fivavahana. Naharitra izy ireo halleluja tamin'ny fampianarana nataony apôstôly. Mila maharitra atsika amin'le fampianarany fahamarinana zay mampahalala atsika mampafantatra atsika ny marina. Naharitra izy ireo miaino matoa ianao maharitra dikan'izay ianao miaino makato sy ny fiombonana sy ny famakiana ny mofo ary ny fivavahana. Ny famakiana ny mofo sy ny fivavahana ny fiarahana izy ireo tao zany ny fandraisana fanasany tombo ny fiarahana mivavaka fiarahana midera zay naharitra tao izy ireo naharitra ary ny ray saina tao. Amen. Dia raiky taotra ny olona rehetra teo ary fahagagana sy famantarana maro no nataony apôstôly. Halleluja. Mila famizany dingana zany isika mba hataotra ny olona fa lehibe ny Andriamanitra atsika mba hiaiky ny olona fa lehibe ny Andriamanitra atsika. Halleluja. Amen. Mila hita zany zay. Mila hita fa tsy hita tsony moa zany amin'ny fiangonana. Andika tsy mijery ny fiangonana tsony ny olona fa hoarin'olona sala mandeha fotsiny amin'ny fahazarana fa ny tokony ho izy ny fiangonana dia mila tahaka reto mpianatra reto misy ny fahagagana misy ny famantarana satria ny lalovan'ny mpianatra ireo ny lalovan'i Jesosy dia tokony zany ihany koa no hisy amin'ny fiangonana. Nahoana ny satana mibitaka ankehitriny amin'ireny olona ampiasainy satanista franc-maçon illuminati satria mana pouvoir izy ireo mana puissance manana hery izy ireo anka maro ny olona mihazakazaka makany amin'izy ireo fa nahoana antsika tsy hita amintsika le herin'Andriamanitra. Any izy ireo mitaona olona be dia be ho any amin'ny elo
feno fiangonana nefa ho any amin'ny elo. Fa mila hita amin'ny fiangonan'Andriamanitra ihany koa zany, mba hiaiky ny olona fa lehibe ny Andriamanitra atsika, mba hiaiky ny olona fa lehibe ny Jesosy ivavahantsika. Mila hita ny fahagagana, ny famantarana hita amintsika, mila hita zany. Halleluja. Mila miseho ny voninahitra Andriamanitra, tsy ny mpisandoka ihany, tsy ny Satana ihany no hanao an'izany, fa itsika aloha voalohany indrindra. Satana pakatahaka mba hazon'olona be dia be, mba ny olona tsy hanantona an' Jesosy. Nahoana ny olona mihazakazaka amin'izao miracle amin'ny rehetrarehetra, satria hitanao hoe aty fa tena misy miracle, tena mahavonjy anay amin'ny zavatra hoe problème eo no eo dia tonga dia mivaha, problème tokantrano, problème ny vola, tsy visina, tonga dia mivaha eo no eo. Fa nahoana antsika tsy hita le famantarana, le fahagagana avy any an-danitra mba halala ny olona fa Jesosy tsika lehibe, mba inoan'ny olona fa Jesosy tsika eo an-danitra ao. Nahoana tsy hita zany? Satria tsika tsy mikatsaka an' Jesosy, satria tsika tsy mino an' Jesosy, satria tsika tsy mandeharaka ny sitrapon' Jesosy. Fa mila hita amintsika fiangonana zany, izany ilay réveil, izany no moaza antsika ny olona hibebaka anatona an' Jesosy. Misy marary ivavahantsika sitrana, miseho ny voninahitra Andriamanitra manolo tena ho an' Jesosy olona io. Nahoana ny devoly maimaika mitondra an'io any aminy mba hanome voninahitra azy le olona. Fa tsika koa tokony anaraka atsika le famantarana. Izao famantarana zao no anaraka zay mino, androka dia amin'ny anarako izy, hiteny amin'ny fiteny izay mbola tsy hainy izy, ametra tanana marary dia sitrana ireny. Halleluja. Fa nahoana atsika tsy manome voninahitra an' Jesosy tsika eo? Misy marary vavahantsika dia sitrana, ny voninahitra iza no hita amin'izay fotoana izay? Jesosy. Misy ny efa ambavao ny fahafatesana vavahantsika velona le olona, voninahitra iza amin'izay? Voninahitra an' Jesosy ka manolo tena le olona. Ka fantatry ny olona amin'izay fotoana izay fa misy tokoa le Andriamanitra ao an-danitra ao. Amen. Zay nahatonga be dia be anarivo ny olona tonga nanantona ny apôstôly, ny mpianatra, satria nisy fahagagana nataon'Andriamanitra tao. Fa tsy azontsika fotsiny anefa io, tsy omeny Jesosy fotsiny anefa io, raha tsy tsika mikatsaka azy marina, raha tsika tsy mandeha amin'ny fatahorana sy tahotra azy, zay vao mirotsaka ny heriny ao anatintsika. Halleluja. Ary Vevatra amby efapolo, ary izay rehetra nino dia niray toerana sady niombonany avokoa ny fananany rehetra. Izay rehetra nino an' Jesosy dia niombonany izy ireo ny fananany. Tsisy tsono hoe ty anahy, ty tsy omeko, ty tsaratsara, ty tazomiko anahy. Tsy nisy an'izany tamin'ny andron'ny mpianatra, fa niraisana ny zavatra rehetra. Zay ny tokony ho izy fiainantsika kristiana, miray saina, miray fo, miray amin'ny zavatra rehetra na ny hohanina. Raha misy ny tsy manana manome, raha misy ny sahirana manome, tsisy arakaraka, tsisy resadresaka, tsisy ninona, fa tena mifonao hoe iombonana ity zavatra ty. Halleluja. Iombonana anaovana zavatra tsara, ampandroso ny afo. Halleluja. Mifanampy, mifanohana, zany fiangonana teo aloha ry havana. Fa jereo ny fiangonantsika ankehitriny, jereo fotsiny ny fiangonantsika amin'izao, ady lava. Ady. Za nanome azy an'iny, za nanao azy an'izao, za nanao an'izao. Rehefa ataonao io tsy tokony hisy intsony le zaho, fa ataonao mpanetretena dia vita. Raha tena hoe mpianatra an' Jesosy ianao, manome amin'ny fo madio, manao le zavatra amin'ny fo madio.
tsy mila tambiny, tsy mila sitraka. Afoinao ho an'ny rahavavinao, ho an'ny anadanao. Ny valipitianao an-danitra ao, ny valipititsika ao an-danitra ao. Fa ataonao iny tsy avy eo ianao teny zany na tonga anazy zao, zany na nome anazy an'iny, zany na ampiatrahanao anazy. Zay fotoana zay dia tsy mety, tsy akasitrahan'ny tompo. Fa matotsika miray ho iray, ray tapo amin'ny Jesosy dia iray amin'ny zavatra rehetra. Ary namidy ny taniny sy ny fananana ka nozarainy tamizy rehetra araka izay nilainy avy. Namidy hatramin'ny trano, hatramin'izay fananany mba hiraisany izy ireo izay rehetra ny vola azon'izy ireo. Nizaraina, nomena. Halleluja. Amen, amen. Tsisy zany hoe nanafikafina, tsisy hoe ty anahy tsy omeko. Halleluja. Tena hoe mahafinaritra zany fiainan'ireo mpianatra teo aloha, ary izay koa no takian'i Jesosy amintsika. Tsy ho titena, tsy ho titena. Ary dia niraisaina isan'andro izy, izay le firaisan-tsaina isan'andro. Ka nazotona keo akianjan'ny tempoly ary namaky mofo tao an-trano ka ninakanina tamin'ny fifaliana sy ny fahatsoram-po. Halleluja. Niraisaina ny ray fo, niara-nihinana, niara-nifaly. Mahafinaritra. Izay le fandrosoan'ny fiangonana teo aloha. Amin'ny fo madio fahatsoram-po. Tsisy fialonana, tsisy fiatsaram-belatsy, tsisy fankalana. Fa 7 nidera n'Andriamanitra sady nahita fitita amin'ny vahoaka rehetra, ary ny olombojena dia nanampy ny tompo isan'andro isan'ireo. Niamaro le olona satria hita ao le firaisampo sy firaisan-tsaina, hita ao le fifankatiavana, hita ao le firaisan'izy ireo. Any ka maro ny olona nanatona noentin'i Jesosy, nolovonjena noentina tamin'izao satria nahavaly an'i Jesosy. Amin'izao, amin'ny vaninandrontsika zao mifamono ny kristiana, mifamono, mifankahala, mifanenjika, miady plasy, miady voninahitra. Hoaiza atsika amin'io plasy edy atsika io, hoaiza? Izany ve no any an-danitra? Aoka atsika anaraka ny lalan'ireo mpianatra ireo. Anaraka ny lalan'ny mpianatra. Firaisampo, firaisan-tsaina, fifaliana, fahatsoram-po no hita tamin'izy ireo. Tsy nisy fanjakazakana hoe zao ny zokony, zao ny mpitarika, zao ny zao. Tsy hita ao zany. Fanetretena tanteraka. Halleluja. Manaja, mifanaja, mifanolo-tanana. Ny olona zao tontolo zao mahay an'izany dia vao maika moa itsika ihany koa. Izany rehetra zany manampy atsika ny amin'ny hanomezan'i Jesosy atsika ny fanahy masina. Fa raha atsika manana fo maloto, tsy hahita ary tsy hahazo ny herin'ny fanahy masina mihitsy. Tsy hidina amintsika mihitsy ny afo. Tsy afaka anao batisa atsika mihitsy Jesosy. Batisany rano mety ho vita atsika. Fa ny batisany afo ny fanahy masina avy any an-danitra tsy ho azontsika. Raha tsy mandeha amin'ny fahamarinana marina isika. Raha tsy manaraka izay rehetra voalaza ny sitrapony sy ny teniny isika. Amen. Dia voninahitra ho an'i Jesosy Liliany amin'izay teny rehetra nozaraina teo zay. Ho azy hatramin'ny taolany indrindra ho mandrakizay. Alleluja. Amen, amen, amen. Voalohany indrindra atsika dia andeha hibebaka atsika. Hibebaka atsika amin'ny teny rehetra voaraintsika teo. Satria isika ilay tsy manaiky anarina, tsy mandray ny teny, mifankahala, mifanenjika,
nefa tsika mangetaheta azo ny fanahy masina, nefa tsika mangetaheta azo le fanomezam-pahasoavana. Tsy maintsy alohantsika mandeha araka ny sitrapon'ny Tompo, tsy maintsy alohantsika mahitsy ao anaty Andriamanitra, tsy maintsy obligatoire. Ka raha amintsika zany mbola manana fo maloto, fankalana, tsy fitiavana, tsy mety miray saina, dia zay fotoan'izay maloto isika. Ka andaotsika hifona mba ho diovin' Jesosy, ho sasan'i Jesosy, ho esoriny ny ratsy rehetra ao amin'ny fiainantsika, ho esoriny tsy fitiavana, ny fankalana, fiatsaram-bela ty. Mifona amin'ny Jesosy ianao, hifonao amin'ny Jesosy zany. Halleluja. Satria izy no manafaka atsika anadio ny fotsika, anala zay mavesatra ao anatsika, anala ny kirana masotsika, kirana manko reny. Lasa tonga kirana masotsika le tsy fandraisatsika ny teny, ny tsy finoatsika, tsy fakatoavatsika. Dikan'izay ny masotsika dia tena mbola hoe jamba na dia mahita ary, sofintsika lanindalova na dia mandre. Ka ifonatsika hibebaka. Eny Andriamanitra Tompo rainay tsara indrindra, mbola mifona mibebaka eto anatrehanao a Jesosy, mifona Tompo malalo. Mamindra fo Jesosy, mamindra fo Jesosy aminay mpanota Jesosy. Tsy mahay mity olona izay mankala, olona izay miavonavona, izay feno fiatsaram-bela ty izay Jesosy. Tompo zay nefa dia mangetaheta ny fanomezam-pahasoavana avy aminao, mangetaheta nefa izay, nefa Tompo tsy mety miova izay, mbola manamafy ny fonay. Ka mibebaka Jesosy, mibebaka eto anaty anao, mamindra fo Jesosy, mamindra fo Jesosy aminay. Oriabasia karabababa, oriabasia karabababa, oriabasia karabababa. Mifona Jesosy, mifona amin'ny tsy fitiavana, fankalana, miavonavona Jesosy, mifona izay Jesosy, fa izay ihany Jesosy no mandoto ny tempolinao, izay ihany Jesosy no manamafy ny fonay. Ka dia mibebaka Jesosy, mibebaka eto anatrehanao Jesosy. Diovy Tompo, diovy izay Jesosy, izay tsy mahay miray saina, tsy mahay miray fo, tia teny izay, tia voly izay. Ka dia mibebaka eto anatrehanao. Fona Jesosy, fona satria mampalahelo anao zay. Fona Jesosy, funa zay Jesosy. Mangetaheta zay ny afonao, mangetaheta zay batisa avy aminao, nefa Jesosy nidianay tsara ka ny sitraponao. Mifona Dado, mifona Jesosy mba dadadadada kodabase karabababa, kodabase karyadabakaryabase karyababa, kodabakaryakase karyodabakariba. Mifuna zay Jesosy, mifuna zay Jesosy, kodabakaryabase karyababababa. Funa zay Jesosy, funa zay Jesosy, tsy finoana ianao, tsy fakatoavana ianao, tsy fantatra ny alebiazanao, fa lehibe anao Jesosy, lehibe anao Andriamanitra. Ka mifona izay ny manao tsinitsinina anao, ny tsy mijery Jesosy, tsy mijery Jesosy ny ara-pananay. Jesosy mifona izay, fona Dado, pitié papa, mifona Jesosy,
Kota basi kari kata bakari kota bakari koshi kamari kota bakari koshi kamari yakota bakari koshi kamari kota bakari koshi kamari. Hallelujah, mifuna Jesus. Kota bakari koshi kamari kota bakari ari kota bashi mifuna Jesus mamtrafomne. Hallelujah. So Jesus. Hallelujah. Hallelujah. So Jesus famila no nilkane. So Jesus. Jesus surnya vnaf po wanatene. E surnya vnaf na mananta tena wanatene Jesus. Fa pietio ambandi ambani saitato. A pietio ambandi ambani sai Jesus. Hallelujah. Amen, amen, amen. Katakan ran Jesus, tika mbola katakan ran Jesus fona tika. Satria ran Jesus no manadio atika manasa tika. Ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Kataon ran Jesus ry havana nadio atika. Fa tena ho afaka tanteraka atika milotrotsika io. Diovin Jesus tanteraka amin'ny rano isika. Ny rano ndreriano afaka manafaka atsika. Diovy ny vatanao tsirairay hatramin'ny fonao. Diovy amin'ny rano Jesus. Hallelujah. Ny fonao tsy mety mandray ny teny io tena hoe ento amin'ny Jesus. Jesus malalo. Tondra ny foko eto anatrianao diovinao amin'ny ranao Jesus. Ny ranao Jesus. Ny ranao manadio ny foko. Ny ranao Jesus manadio ny foko. Diovy amin'ny ranao ny foko Jesus. Diovy amin'ny ranao ny foko Jesus. Ny foko feno loto. Ny foko feno avinavina. Ny foko feno fiatsaram-belaty. Diovy amin'ny ranao Jesus. Ny ranao manadio. Ny ranao manadio. Ny ranao manadio ny foko. Diovy amin'ny ranao Jesus. Diovy amin'ny ranao Jesus. Ny ranao manadio ny foko. Ny ranao manadio ny foko. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao ny foko. Diovy amin'ny ranao ny foko. Ny rano Jesus manadio ny foko. Manadio ny foko. Manadio ny foko. Ny rano Jesus. Ny rano Jesus. Ny rano Jesus. Ny rano Jesus. Ny rano Jesus manadio ny foko. Manadio ny foko. Manadio ny foko. Ny rano Jesus manadio ny foko. Irano Jesus karigarwa da. Irano Jesus. Irano Jesus manadio ny foko. Irano Jesus manadio ny foko. Irano Jesus manadio ny foko. Diovy amin'ny rano. Diovy amin'ny rano. Diovy amin'ny rano. Diovy amin'ny rano. Diovy amin'ny rano ny foko. Diovy amin'ny rano ny foko. Diovy amin'ny rano ny foko. Irano Jesus. Irano Jesus manadio. Irano Jesus manadio. Diovy amin'ny rano Jesus ny foko. Diovy amin'ny rano Jesus ny foko. Ny rano Jesus manadio ny foko. Ny rano manadio ny foko. Manala ny loto rehetra. Manala ny loto rehetra. Ny rano Jesus. Lay rano zanak'ondry. Lay rano zanak'ondry. Lay rano zanak'ondry. Manadio ny foko. Manasa ny foko. Manasa ny foko. Manadio ny foko. Manala ny tasy rehetra. Manala ny lolobo. Manala ny tivitiavana. Manala ny fakalana. Manala ny fiatsaram-belaty. Manala ny fialona. Ny rano Jesus asandrato ny feonao. Angatao ny rano Jesus anadio anao. Anadio ny fonao io. Ny rano Jesus manadio ny foko. Manasa ny foko. Ny rano Jesus manasa ny foko. Ny rano Jesus manasa ny foko. Manala ny tasy rehetra. Manala ny loto rehetra. Ny rano Jesus. Ny rano zanak'ondry. Ny rano zanak'ondry manadio ny foko. Manadio ny foko. Ny rano Jesus. Ny rano Jesus mikorina ao anatin'ny fokony rano Jesus. Lay rano Jesus. Ny rano Jesus. Ny rano Jesus manadio ny foko. Manadio ny foko. Ny rano Jesus. Rano Jesus manadio ny foko. Rano Jesus.
Ni rante sos. Ni rante sos. Rante sos. Rante sos. Rante sos. Mi curina fogo. Mi curina fogo. Ni rante sos. Ni rante sos. Ni rante sos. Mi curina fogo. Curina fogo. Ni rante sos. Ni rante sos. Ni rante sos. Ni rante sos. Curina fogo. Ni rante sos. Ni rante sos. Atun rante sos. Ana tuni funau. Ana tuni funau. Ni rante sos. Ni rante sos. Ni rante sos. Ni rante sos. Mana tuni fogo. Mana tuni fogo. Mana tuni fogo. Ni rano te sos. Ni rano te sos. Mana tuni fogo. Mana san fogo. Mana lan tasreta. Mana lan lutreta. Mana lan lutreta. Awana tuni fogo. Ni rano te sos. Ni rano te sos. Ni rano te sos. Ni ransa na kundi. Ni ransa na kundi. Ni ransa na kundi. Mana tuni fogo. Mana tuni fogo. Mana tuni fogo. Ni rano te sos. Ni rano te sos. Mana tuni fogo. Mana tuni fogo. Mana tuni fogo. Mana san fogo. Ni rano te sos. Ni rano te sos. Mana tuni fogo. Mana tuni fogo. Mana tuni fogo. Mana san fogo. Ni rante sos. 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 Mana tuni fogo. Mana tuni fogo. Mana tuni fogo. Mana san fogo. Mana san fogo. Ni rante sos. Ni rante sos. Ni rante sos. Manala na rete na rete. Manala na rete puret. Manala falu lutuna rete. Ni rante sos. Ni rante sos. Manala ntansa rete. Manala pente na rete. Ni rante sos. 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 Mana juni fogo. Mana juni fogo. Mana juni fogo. Mana juni fogo. Mana san fogo. Ni rano de sos. Ni rano de sos. Ni rano de sos. Mana juni fogo. Mana san fogo. Ni rano dado. Ni rano de sos. Mana juni fogo. Mana san fogo. Ni rante sos. Ni rante sos. Ni rante sos. Ni rante sos. Mana juni fogo. Mana juni fogo. Mana san fogo. Ni rano de sos. Ni rano de sos. Manala. Manala ntasreta mni fogo. Ni lutreta. Ni lulpureta. Fetarambelati. Fakalana. Ni rano de sos. Ni rano de sos. Ni ransa na kundi. Ni ransa na kundi. Mana juni fogo. Mana san fogo. Hallelujah. Hallelujah. Itra fisaina antsika difotsika amin'ny rano Jesosy. Ny fisainanao diovy amin'ny rano Jesosy. Ny ranao Jesosy manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Ny ranao Jesosy manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Ny rano Jesosy. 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 Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Ny rano Jesosy. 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 Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Miala amin'ny fisainana tsizy rehetra. Miala amin'ny fisainana maloto rehetra. Miala amin'ny fisainana maloto rehetra. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Ny ranao Jesosy. Manadio ny feritrereta. Manadio ny feritrereta. Manadio ny fisainako. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manala tasy rehetra. Manala tasy rehetra amin'ny fisainako. Ny ranao Jesosy. Lay rano zanak'ondry. Lay rano zanak'ondry. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Koraba shekaria baba baba baba. Ny rano Jesosy. Manadio ny fisainako. Ny rano Jesosy. Manadio ny fisainako.
Rajesos, Barajurfisero, Barajuvetereto, Rajesos, Rajesos, Barara Tisret, Barara Tasret. Twis for a Favacaro, Irajesos, Barajurfisero, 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 Barafetereta Tareta, Veteta Zavatetar, Rajesos, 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 Barajurfisero, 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 Rajesos, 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 Barajurfisero, Rajesos, Barajurfisero, Rajesos, Barajurfisero, Rajesos, Barajurfisero, Rajesos, Curira Fisero, Rajesos, Barajurfisero, Rajesos, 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 Curira Fisero, Nham inteligência, Rajesos, Nham crânio, Rajesos, Nham nivulco, Rajesos, Curina, Amfisero, Nham niluaco, Rajesos, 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 Icurira Fisero, Curira Fisero, Curira Fisero, Curira Fisero, Rajesos, Rajesos, Barajufetereta Rabalutret, Rajesos, Barajudivulco, Barajudivulco, Barasalvulco, Rajesos, Rajesos, Baradio, Barasalficero, Barasalficero, Barasalero, Rajesos, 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 Barajulficero, Barajulcradaco, Barajufetereta, Rajesos, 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 Barajufetereta, Barajulficero, Reariabash, Coriababa, Oriabasecariada. Aleluia. Unakataka Rajesos ati. Tiov tsirairay tena anao amin'ny rano Jesosy. Ho hitanao mihitsy hoe matsiaro ianao, matsapa mihitsy ianao. Feno ny rano Jesosy manodidina ny vatanao. Aleluia. Diovintsika amin'ny rano Jesosy ny amin'ny tanantsika, amin'ny io tanantsika io, izay rehetra niraisiny io tanantsika io, izay rehetra nalainy io tanantsika io. Ny ranao Jesosy manadio ny tanako. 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 Arikivodiabakarikivosh. Ny ranao Jesosy manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Ranao Jesosy manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Izay rehetra niraisiny tanako. Ny ranao Jesosy manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Ranao Jesosy manadio ny tanako akavia kavalana. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy manadio ny tanako. Manasa tanako, manasa tanako, manasa tanako akavia kavalana. Ranao Jesosy, ranao Jesosy manadio. Oriabashekari Mariare Baba. Ranao Jesosy, ranao Jesosy manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Ranao Jesosy, ranao Jesosy manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Ny tanako Jesosy izay rehetra nampangady Satana, izay rehetra nataony ty tanako ty. Ranao Jesosy manadio. Manadio ny tanako. Raha Jesosy, raha Jesosy manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Raha Jesosy aroshekara Baba. Raha Jesosy, raha Jesosy, raha Jesosy manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Karimashekara Baba. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy. Kuriabashekara Baba. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Izay rehetra nalainy tanako. Ny ranao Jesosy. Kadiaba. Ranao Jesosy, ranao Jesosy manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Manadio ny tanako. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy Baba. Manadio ny tanako. Manasa ny tanako. Ny ranao Jesosy,
Nirano Jesus. Nirano Jesus. Mana Junitanako. Mana Junitanako. Mana Junitanako. Mana Junitanako. Mana Santanako. Niran Jesus. Niran Jesus. Korea Baba. Niran Jesus. Mana Junitananai. Mana Junitananai. Mana Santananai. Nirano Jesus. Nirano Jesus. Korea Baba. Mana Junitanako. Mana Santanako. Mana Santanako. Karibu Jaba. Karibu Jaba. Karibu Shikara Baba. Nirano Jesus. Mana Junitanako. Mana Santanako. Karibu Shikara Baba. Oh, ya basi Shikara Baba. As of Toso, Chivam Ran Jesus Masno, Ran Jesus, Anaran Kiran Mastigio, Nirano Jesus, Nirano Jesus, Mana Juni Masco Kavia Kavanan, Nirano Jesus, Nirano Jesus, Mana Juni Masco, Mana Juni Masco, Mana Juni Masco, Mana Juni Masco, Akavia Kavanan, Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus, Kodabakara Koskabaka, Kodabakara Kiskara, Nirano Jesus. Nirano Jesus, Nirano Jesus, Nirano Jesus, Nirano Jesus, Nirano Jesus, Nirano Jesus, Mana Jesus, Mana Juni Mask, Nirano Jesus, Nirano Jesus, Mana Juni Mask, Nirano Jesus, Mana Juni Mask. Oh ya bakar shekar bakar wajah bakar Irano mana juni masku Eroba shekar bakar kota manalan kira narita Jesus Irano Iran Jesus Iran Jesus Iran Jesus Iran Jesus Iran Jesus Iran Jesus mana juni masku mana juni masku mana juni masku mana juni masku Our 1,000 ranches, our 1,000 ranches, so masno, Nirano Jesus, Nirano Jesus, Mana Juni Masco, Nirano Jesus, Mana Juni Basco, Akavia Cavara, Nirano Jesus, Nirano Jesus, Kodabakari, Kosiakari, Kodabakari, Badia Baba, Nirano Jesus. Raro Jesus, para Juri Basco, para Juri Basco, para Juri Basco, Yalan Kira Basco, Yalan Kira Basco, Yalan Kira Basco, Yalan Kira Basco, Velalan Ranches, Avelan Ranches, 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 Mana Juni Masco, Mana Juni Masco, Mana Juni Masco, Ranches, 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 Mana Juni Mas, Iran Jesus, Koda Baba, Iran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus, Mana Juni Mas, Nimasco Kavia Caval, Iran Jesus, Garibosh Gabari Garba, Iran Jesus, but it's a foot to the Kachayita Jesus, Rado Data Malado, Rado Maratur Masra Jesus, Kadimasra Aita, Aitan Savam Jafna, Aita Jesus Savam Jafna, Oh, dear Bashia Kari, Baba, Kariboja Bakari, Carbo, you must shake Carbo. Oh, Baba, Irano Jesus, Mana Juni Masco, Rano Jesus, Mana Juni Masco, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus. Oh, you must shake and Iran Jesus, Juni Masco, Ran Jesus, Juni Masco, Ran Jesus, Juni Masco, Ran Jesus, Juni Masco, Yakavia Cavana, Iran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus, Arubia Goda Bagera Bush, Oh, the Korea Basheka Baba, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Marajuri Masra, Manalan Tasret, Manalan Manila Nina Chetana, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus,
Hallelujah. Rado Jesus. Adafa kasmana tiwane. Madafa kasmana tiwane. Asoftozotika. Mula katakan ranti sosial. Ana diu ni multa tika. Ni lela tika. Atam ni tenda tika. Ni ranti sosana diu zan. Tiuve am ranti sos. Ana lanti sos un pente nam tika. Nirano tesoso, Nirano tesoso, Nirano tesoso, Nirano tesoso, Manajuni mulcho, Manajuni lelako, Nirano tesoso, Manajuni lelako, Manajuni mulcho, Nirano tesoso, Nirano tesoso, Manajuni mulcho, Manajuni lelako, Nirano tesoso, Nirano tesoso, Manajuni mulcho, Manajuni mulcho, Manajuni mulcho, Manajuni lelako, Nam tendako, Nirante sose, Nirante sose, Nirante sose, Manajuni lela, Koraba shekara baba, Nirante sose, Nirante sose, Woriaba shekara baba, il y a les vents du Saint-Esprit, Yariaba Sararaba, il te visite aussi, il te visite aussi, Woriaba shekara baba, Nirano te sose, Nirano te sose, Manajuni lelako, Manajuni lelako, Manajuni lelako, Ni tendako, Nirante sose, Nirante sose, atuya rante sose, ana diwa nota teraka, ni rante sose, mana juni tendako, alwe ni tiran fana mas nam tika, am tena tika, mila ma tiuta tera kisika, ni rante sose, mana juni tendako, mana juni feuko, ni rante sose, mana juni lelako, ni lelako, ni lelako mena la leto miala, ni rante sose, mana juni lelako, mana juni moto, ni rante sose, mana juni tendako, mana juni tendako, irano te sose, akale bashika rava. Rano te sose, mana juni tendako, Rano te sose, mana juni tendako, Rano te sose, anala tasre tabela Jesus. Rano te sose, mana juni lela. Rano te sose, ay. Kari wish kari bere. Irano te sose, Rano te sose, mana juni tendako, mana juni fusco. Irano te sose, mana juni tendako, rano. Irano kavi. Irano te sose, mana tiu te sose di bulto, mana juni bulto, rano te sose, Irano te sose, mana juni bulto, rano te sose, Rano mantita barasa Jesus. Rano te sose, mikurina mtendako, mikurina multo, irano te sose, rano roshi karo kutaba, irano te sose, rano marajuni lela, rano te sose, marajuni lela. Rano mana juni tendo, rano mana juni fuko, irano mana juni lelako, ni lelako tesoso, sem fukan lelako devionatin fuko, tubam rano tesoso,
Dieu, rano Jesus. Rano mana juni lela ko. Rano mana juni lela ko. Rano mana juni lela ko. Rano lela ko. Rano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus. Rano mana juni lela ko Jesus. Rano mana juni lela ko. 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 Rano Jesus mana jiwanas. Rano Jesus mana jumlelak. Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus. Mana ni Rano Jesus. Boria Rano Jesus. Rano Jesus mana junilela. Rano mana junilela. Rano Jesus mana junilela. Rano Jesus. Rano Jesus mana junilela. Mana junilela. Rano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, mana juni lela ko, mana juni muntu, mana ju, yo she gari baba, oh ya baste gari baba, Rano mana juni lela ko. Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, mana juni lela, Rano Jesus, jaro ko shekar baba, ni Rano Jesus, ya ko jama shekar ko jama. Rano Jesus, Rano Jesus, Kurina Zamleda, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, mana junitenda, Rano Jesus, Odia was there, Baba. Rano Jesus, Rano Jesus, Kurinam Tenda, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, mana junilera, junilera. Rano Jesus, Rano Jesus, mana junilera. Rano Jesus, Rano Jesus. Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus. Oh, ya baat dekar wale, nikari ko. Rano Jesus, Rano Jesus, mana juni lelak, mana juni lelak, mana juni lelak, mana juni lelak, mana juni lelak. Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus, mana juni lelak, mana juni lelak, mana juni lelak, mana juni lelak, mana juni lelak. Niran Jesus,
Iran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus, mana duni lela, mana duni tendako, mana duni tendako, ka ny feoko ivoaka, ny feoko zay rehetra sakasakana rehetra amin'ny tendako, ny ran Jesus, ny ran Jesus, mana duni lelako, mana duni modro, mana duni modro, iranao Jesus, ranao Jesus, ranao Jesus, ranao Jesus. Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, mana Dio, Rano Jesus, mana Dio ni tendako, mana Dio ni lelako, mana Dio ni lelako, ni lela rehetra tiavemno, lela rehetra tiavemno, ni Rano Jesus, ni Rano Jesus, ni Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, mana Dio ni tendako, Rano Jesus, mana Dio ni lelako, mana Dio ni molto Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, mana Dio ni lelako. Agosia bakade kade da. Rano Jesus, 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 Rano mana Dio ni lelako, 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 Rano zaroko shikara baba, Rano Jesus, Rano Jesus, mana Dio ni lelako, mana Dio ni lelako, mana Dio ni lelako, mana Dio ni lelako, Rano timiti. Irano Jesus, Irano Jesus, Irano Jesus, Irano Jesus, Irano Jesus, ra antsuina Jesus de mana diwanay para outra Jesus kazay manao kototo de tsy mety izany ka kandrano Jesus ekorina am'izao fotoana izao ekorina anatinay ekorina amin'ny feonay ekorina amin'ny feonay ranao Jesus ranao Jesus ranao Jesus ranao Jesus ranao Jesus Rano Jesus, Rano Jesus, mana Dio lelako, mana Dio lelako. Rano Jesus, Rano Jesus, mana Dio lelako, mana Dio lelako, mana Dio lelako. Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, mana Dio lelako. Korra baba, ni Ran Jesus, ni Ran Jesus. Ran Jesus, Ran Jesus, mana Dio lelako, mana Dio lelako, mana Dio lelako, mana Dio lelako, mana san lelako, kota baba, Ran Jesus, kodia bagadi da, Ran Jesus, Ran Jesus, mana Dio lelako, mana Dio lelako, tu Ran Jesus lelano, ni tenda no, ni Ran Jesus, ni Ran Jesus, ni Ran Jesus, mana Dio lelako. Mana Dio lelako, mana san lelako, mana san feoko, Iran Jesus, Iran sanakondry, Iran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus, mana Dio, mana Dio, mana Dio lelako, mana Dio lelako, mana Dio lelako, mana Dio lelako, Iran Jesus. Irano Jesus, mana Dio feoko, mana Dio feoko, mana Dio feoko, mana Dio lelako, Iran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus, mana Dio feoko, mana Dio feoko, Iran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus,
Rano Jesus, Irano Jesus, Irano Jesus, Mana Juni Lelok, Mana Juni Lelok, Mana Juni Tendok, Mana Juni Lelok, Mana Juni Tendok, Manalan Pentonarit, Manalan Teaserit, Irano Jesus, Irano Jesus, Manalan Tenrit and Focam New Lelok, Irano Jesus, Irano Jesus, Irano Jesus, Mana Juni Tendok, Mana Juni Tendok, Mana Juni Lelok. Rano Jesus, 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 Mana Junila, Hallelujah, Hallelujah. Softozo tukambulangata kan ran Jesus, anajua ni suftika yo, ni sufno, mira juvna ran Jesus, banteni, Hallelujah. Andreka anjai, tiupian futiniani, kanadir, fatena we, upian pakatu andrai ni suftika, andrai ni tende tezevolaza mtiga, Hallelujah. Nirano Jesus, Nirano Jesus, Chuvem rano sufko, Chuvem rano ni sufko, Chuvem rano sufko, akavia kavanan, Chuvem rano Jesus, Chuvem rano Jesus, Chuvem rano Jesus, Chuvem rano Jesus, ni sufko, akavia kavanan, Chuvem rano Jesus, Chuvem rano ni sufko akavia kavanan, Chuvem rano Jesus, Chuvem rano Jesus, ni sufko akavi, ni sufko akavanan, Chuvem rano suf, Chuvem rano suf, Chuvem rano suf, Chuvem rano ni suf, Chuvem rano suf, Chuvem rano ni suf, Chuvem rano ni suf, Chuvem rano Jesus, Chuvem rano suf, Chuvem rano suf, Chuvem rano suf, Chuvem rano suf, Chuvem rano suf kwa kavi, akavana, Nirano Jesus, Nirano Jesus, Nirano Jesus, Nirano Jesus, Mana Juni sufko, Nirano Jesus, Mana Juni sufko, Nirano Jesus, Koriaba Shekaria Baba, Koraba Baba, Shera, Niran Jesus, Mana Juni sufko, Manum Kumatsabano, Fanatican Fanai Master, Hana Dio, Milama Dio ni tena tiga, Milama Dio mran Jesus, Niran Jesus, Mana Juni sufko, akavia kavanan, Niran Jesus, Niran Jesus, Mana Juni sufko, Niran Jesus, Niran Jesus, Mana Juni sufko, Niran Jesus, Gargoda Baba, Niran Jesus, Mana Juni sufko, Niran Jesus, Mana Juni sufko, akavana nakavi, Niran Jesus, Mana Tiwa, Niran sana kunji, Niran Jesus, Mana Juni sufko, Katenana devil faifana tuni sufko, Nirano Jesus, Mana Juni sufko, Nirano Jesus, Mana Juni sufko, akavia kavana, Nirano Jesus, Kutaba Shekare Baba, Nirano Jesus, Mana Juni sufko, Nirano Dado, Mana Juni sufko, akavia kavana, Nirano Jesus, Mana Juni sufko, Ran Jesus, Koya ba Shekaria Baba, Niran Jesus, Akoda Baba, Ran Jesus, Mana Juni sufko, Andre Tara ni sufko, Niran Jesus, Akoda Ba, Niran Jesus,
Jesus, managere sofko, kani sofko jen feo Jesus, kani sofko jen feo no mono because Jesus, Iran Jesus, Baba shekara baba, Iran Jesus, Kota baba shekara, Iran Jesus. Rano Jesus, mana juni sufko, Rano Jesus, Riaba shekaraba, Kota baba. Rano Jesus, mana juni sufko, Rano Jesus, mana juni sufko, Irano Jesus, mana juni sufko, Riaba shekara baba, Iran Jesus, mana juni sufko, Iran Jesus, mana juni sufko, Iran Jesus, Korea baba, Korea basekara baba, Iran Jesus, akada baba, Iran Jesus, mana juni sufko, Iran Jesus, mana juni sufko, Iran Jesus, hallelujah. Rano Jesus, mana juni sufko, Irano Jesus, mana juni sufko, Irano Jesus, mana juni sufko akavia kavanana. Hallelujah. Amen. Na tuizotana baba katika amzofutozotika ulangata kanranje sosana juni tongu tatika yo kani ranje sosana jutatera kan tongu tatika. Hallelujah. Jesus malalo nirano Jesus sana juni tungtu, nirano Jesus ana juni tungtu, nirano Jesus ana juni tungtu, dia kota baba nirano Jesus mana dio, rano Jesus mana juni tungtu, rano mana juni tungtu, rano kurinam tungtu, rano Jesus, mana juni tungtu, mana san tungtu, irano Jesus, nirano Jesus, mana juni tungtu, irano Jesus, mana san tungtu, irano Jesus, mana juni tungtu, nirano Jesus, mana juni tungtu, mana juni pieko, Jesus, mana Jesus, riaba sheka riaba baba, ye kariaba sia karibo sheka rikataba, iran Jesus, mana juni tungtu, iran Jesus, mana juni tungtu, mana san tungtu, iran Jesus, mana dio, manasa, irano Jesus ni tungtu Jesus, irano Jesus, mana juni tungtu, irano mana juni tungtu, irano Jesus, baba, kosha karara, iran Jesus, riaba shekare baba, iran Jesus, mana juni tungtu, da kora baba,
Yeshak Yera Baba. Rante sos. Rante sos. Rante sos. Rante sos. Rante sos. Rante sos. Rante sos aratua. Rante sos aratua. Rante sos aratua. Rante sos. Rante sos. Rante sos. Rante sos. Rante sos aratua. Rante sos. Yaba Shekaraba. Rante sos. Mana juntung. Rante sos. Mana juntung. Rante sos. Kodia Baba Baba. Rante sos. Rante sos. Mana juntung. Mana juntung. Hallelujah. Hallelujah. So Jesus. I'm soft sotika. Isutun ranti sostik. Sutun ranti sos. Sutun ranti sos. Rara baba baba sheka rababa kada ba sheka ya baba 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 shera rara chutukundrano tesos chutukundrano tesos rara baba chutukundran tesos chutukundran tesos chutukundran tesos chutukundran tesos chutukundran tesos chutukundrano tesos chutukundran tesos chutukundran tesos chutukundran tesos chutukundran tesos sans révolter sans révolter chutukundran tesos je bois le sang de Jésus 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 je bois le sang de l'agneau je bois le sang de l'agneau je bois le sang de Jésus je bois le sang de Jésus mon âme boit le sang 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 de Jésus le sang de Jésus je bois le sang je bois le sang je bois le sang je bois le sang mon âme boit le sang mon âme boit le sang je bois le sang je bois le sang je bois le sang mon âme boit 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 le sang je bois le sang je bois le sang je bois le sang je bois le sang chutukundran tesos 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 tunda fiana na wa mon âme boit le sang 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 je bois le sang je bois le sang de l'agneau le sang de l'agneau le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de l'agneau je bois le sang je bois le sang mon âme boit le sang mon âme boit le sang mon âme boit le sang je bois le sang je bois le sang de Jésus le sang de Jésus coule dans mon corps coule dans mon âme coule dans mon esprit le sang de l'agneau le sang de Jésus le sang de Jésus s'il met tôt le sang de Jésus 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 mon âme boit le sang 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 soit boire le sang soit boire le sang bois le sang de Jésus Sutrin sos, sutrin sos. Anu vanau. Alwani tinan fanemas. Alwani tinan yafun fanemas. Mira mi sutrin sos. Sutukun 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 sos. Mon âme boit le sang. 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 Mon âme boit le sang.
Mon nom boit le sang. Je bois le sang de Jésus. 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 Mon nom boit le sang de Jésus. Mon nom boit le sang de Jésus. Mon nom boit le sang de Jésus. Je bois le sang. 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 Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Je bois le sang. Mon nom boit le sang. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Korababa. Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Le sang de l'agneau. Surtout qu'on rentre sauce. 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 Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon nom boit le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Je bois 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 le sang. Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Le sang de Jésus. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Je bois le sang. Je bois le sang. Surtout qu'on rend Jésus. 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 Bois le sang de l'agneau. Sang. Je bois le sang de Jésus. Je bois le sang de Jésus. Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon nom boit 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 le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Qui est le bobo. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Le sang de l'agneau. Yariaba Shekeria bobo. Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon nom boit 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 le sang. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Je bois le sang. Je bois le sang. Surtout qu'on rentre sauce. Surtout qu'on rentre sauce. Surtout qu'on rentre sauce. Surtout qu'on rentre sauce. Surtout dans sauce. Dit dans fara masnedo. Itayet un fara masna. Famille mi surtout rentre sauce no. Mon nom boit le sang. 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 Je bois le sang. Je bois le sang. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Je bois le sang. Je bois le sang. Qui est là-bas? Shake là-bas. Mon nom boit le sang. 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 Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon nom boit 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 le sang. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. C'est la croix. Ariabo, shake, ariabo. Mon nom boit le sang. Le sang. Le sang. Le sang. Le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Mon nom boit le sang. Surtout qu'on a des sauces. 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 Je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon nom boit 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 le sang, je bois le sang, je bois le sang,
Shebalesa, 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 Morambalesa, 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 Shebalesa, Shebalesa de l'anneau, Shebalesa de l'anneau, Sotukurate Sosi, Sotukurate Sosi, Sotukurate Sosi, Oriaba Shakariaba, Sotukurate Sosi, Sotukurate Sosi, oh, Yakariaba, oh, Yakariaba, Sotukurate Sosi, Tua inteira cadrada Jesus. Ela tá sempre cadrada Jesus. Ela pet. Ela nada agora pouco felatina. Só tu cadrada tado. Só tu cadrada Jesus. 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 Oh, yeah, Sutukurat Jesus, Sutukurat Jesus, Sutukurat Jesus, Sutukurat Jesus, Sutukurat Jesus, Sutukurat Jesus, Lai Razarakut, Lai Razarakut, Lai Razarakut, Lai Razarakut, Lai Razarakut, Sutukurat Jesus, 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 Sutukurat Jesus. Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus, Sutukurado Jesus. Sutukurado Jesus, Sutukurado. Oh, you must shake it, Baba. Yeah, God, you must hear, God, you must hear. Sutukurado Jesus. Sutukurado Jesus. Sutukurado Jesus. Itu da fiera da wadrado dato tu da yerwa. Sutukurado Jesus. Sutukurado dato. Sutukurado Jesus. Sutukurado dato barado. Bashega. Sutukurat Jesus, Sutukurat Jesus, Sutukurat Jesus, Sutukurat Jesus, Sutukurat Jesus, Sutukurat Jesus, Sutukurat Calvary, Sutukurat Baba, Sutukurat Yahweh, Sutukurat Jesus, Sutukurat Jesus, Sutukurat Jesus, Sutukurat Jesus. Sutukurat Jesus, Sutukurat Jesus, Sutukurat Jesus, Sutukurat Jesus, Sutukurat Jesus. Oh, you must
Sutukurado Jesus. Sutukurado dado. Sutukurado. Sutukurado Jesus. Lerado da Africa da Mute. Lerado Jesus. Oh yo bashagara baba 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 baba. De condamnation, je suis libéré. Sutukura Jesus. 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 Kayara basi kare baba baba. Sanctifié, oui, Sutukura no Jesus. sanctifié. Sutukura no Jesus. Na fakaya no bashi Par kare le baba. sang de l'agneau qui m'a régénéré. Sutukura no Jesus. Sutukura no Jesus. Sutukura no. Sutukura no. Sutukura dado. Sutukura no. Sutukura no Jesus. Sutukura no. Kari bashi kare baba. Sutukura no dado. Sutukura no Jesus. Maria bashi kare baba baba baba. Sutukura no. Sutukura no dado. Sutukura no. Sutukura no. Sutukura no. Racheté en son nom. Sutukura Jesus. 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 Leirano basra. Leirano basra. Sutukurano. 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 Leirano bayer. Leirano bayer. Leirano basra. Sutukura Jesus. Sutukura Jesus. Leira Jesus. Leito Calvary. Sutukura Jesus. Sutukurano Jesus. Sutukurano Jesus. Sutukurano dado. Sutukurano. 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 Leira sarakuti. Leira sarakuti. Sutukura Jesus. Sutukura Jesus. Sutukura Jesus. Sutukura jako shakara baba baba baba. Oh yes, kari bashi kari bashi kari bashi kari bashi kari bashi kari bashi. Pour l'éternité. Oh ya bashi kari bashi kari baba. Sutukura no dada balalo. Sutukura no Jesus. Kari bashi kari bashi kari bashi kari baba. Sutukura no Jesus. Sutukura no dada. Sutukura no Jesus. Sutukura no Yahweh. Sutukura no Jesus. Sutukura no. Sutukura no dada. Oh ya bashi kari baba baba. Oh ya bashi kari baba baba bashi. Sutukura no dada. Sutukura no Jesus. Sutukura no Jesus. Sutukura no dada balalo Yahweh yashi kari bashi. Sutukura no. Sutukura no Jesus. Leira sarakuti. Leira sarakuti. Leira sarakuti. Sutukura sarakuti. Sutukura Jesus. Sutukura Jesus. Sutukura Jesus. Sutukura Jesus. Ira Jesus. Ira Jesus. Licho wanatku. Para juni fatako. Para juni fanako. Para juni soiko. Ira Jesus. Ira Jesus. Ira Jesus. Sutukura no. Sutukura no dado. Sutukura no Jesus. Ira no manafaka. Ira no manajiwa. Sutukura Jesus. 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 Let us sarakut. Let us sarakut. Let us sarakut. Let us sarakut. Let us Jesus. Let us Jesus. Let us Jesus. Sutukura Jesus. Sutukura Jesus. Sutukura Jesus.
Oria bashekara baba. Ye karia basia kari moja kari bashekara bashekara bashekara. Sutugurano sesoso sutugurano tado kari bashekara baba. Ye kari basikare baba. Sutugurano sesoso oria bashekara ba. Sutugurano sesoso. Voilà, voilà le sang de Jésus, voilà, voilà le sang de Jésus. C'est moi le sang de Jésus, c'est moi le sang de l'agneau. Oh Yahweh, je bois ton sang, Baba. Je bois ton sang, Jésus. Je bois ton sang, Baba. Je bois ton sang. Je bois ton sang. Voilà, voilà le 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 sang. Je bois le sang. Voilà, voilà le sang. Je bois le sang. Je bois le sang de Jésus. Je bois le sang de l'agneau. Je bois le sang de Jésus. Je bois ton sang, Papa. Je bois ton sang. Je bois ton sang. Voilà, bois le sang. Voilà, bois le sang. Voilà, bois le sang. Surtout Kurano. Surtout Kurano. Surtout Kurano. Let us salakut. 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 Je bois le sang. Je bois le sang. Voilà, bois le sang. Voilà, bois le sang. Voilà, bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Voilà, bois le sang. Voilà, bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Voilà, bois le sang. Voilà, bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Voilà, bois le sang. Voilà, bois le sang. Je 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 bois le sang. Karia baba baba. Oria bashekarara. Oria baba baba. Alléluia. Voilà, voilà ça. Voilà, voilà ton sang, Jésus, sous tout coup de rano, tes sociaux. Sous tout coup de rano, tata balalo. Sous tout coup de rano, tes sociaux, d'Afrique, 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 d'Afrique. Oh Jésus, Dieu comme toi, papa, bon amour de ça. Je vois le sang. Surtout que dans notre sang. Surtout que dans notre sang. Il y a mon chien qui a dit, maman. Surtout que dans notre sang. Surtout que dans notre sang, les masses. Surtout que dans les madamasra. Surtout que dans notre sang. Oh, Dieu, c'est quand tu vas marcher, quand tu vas dire, quand tu vas oh, yeah, what you got, yeah, mama. Oh, yeah, you got it, what you got, mama. What I'm boiling, what I'm boiling, what I'm boiling, what I'm boiling, she boiling, she boiling, she boiling, surtout que la dessoce, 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 oh, yeah, oh, yeah, monsieur, maman. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Surtout que la sauce. Surtout que la sauce. Oh, yes, maman. Surtout que la sauce. Surtout que la sauce. Les rano mayer, les rano wafu. Oh Jesus, surtout que rano. Anajua ni vata kunifandako, ni saiko. Surtout que rano Jesus, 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 surtout que rano Jesus. Anala lutreto wanatino. Anuva ni fiana na wanwele katati karfana imbastra. Kari musiana mashie kare baba. Sutukurano tesosio. Odio sie kare baba. Sutukurano tesosio. Sutukurano. Sutukurano le mastra. Sutukurano mayeri. Sutukurano tuda fiana na wa. Ituda fiana na wa. Ituda tata kawa.
Tutayerua, Tukudado Dado. Tukudado Teso, Kodi Baba. Tukudado. Oh, ya Maseka Baba. Oh, ya Maseka Baba. Tukudado Teso. Sotukurate sosi, Mona puede so de Chelsea, Mona puede so de Chelsea, Mona puede so de Chelsea, Oh, Sarah. Descendez l'agneau, descendez Jésus, mon embalissant, Lord, come and deliver me from sin. Descends de Jésus, descends de Jésus,
je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, Koria Shekararara. Oh, yes, yeah, Karigo, yeah, Karigo, oh, yeah, what a bon sang de l'agneau, oh, Seigneur, what a bon sang de Jésus, what a bon sang de Jésus, tout le monde dans tes soins, what a forgot Fanak. Manaf chan Fanak tuare dava ke no te socio. Manabagan Fanak tuare dava ke no te socio. Tutu kudrano te socio. Tutu kudrano tata malano. Tutu kudrano te socio. Aratiwarai. Anafagara biutare eta. Tutu kudrano tato. Tutukurano te socio, tutukurano te socio, Koria Basia, Karibasia, Karibasia, Karia Baba, Oria Basia, Karia Basia, Basia, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang de Jésus, mon âme boit le sang de Jésus, Koria Basia, Kariba, le sang de l'agneau, le sang de Jésus. Mon âme boit le sang, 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 je bois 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 le sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, surtout que Jesus, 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 yarda baba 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 baba, surtout que Jesus, surtout que Jesus, surtout que Jesus, allez, on s'arrête, on s'arrête. Yare bosia gari baba baba shere bosia gari baba baba. Sutukura Jesus. Sutukura Jesus. Sutukura Jesus. Sutukura Jesus. Il est là, l'Esprit de Dieu. Il est là, il souffle. Il y a son vent qui souffle. Stugura Jesus. Sutridra Jesus. Tu gabageti kerfarebas. Stugura Jesus. Sutugura Jesus. Sutugura Jesus. Sutugura Jesus. Yakari washi yakari washi yakari washi yakari baba. Sutugura Jesus. Sutugura tata balalo. Sutugura Jesus. Hello, ready after Bahavu Father Futare. Oh, Father, Father, oh, the Basia, Sutugura Jesus. You must see a Sutugura tata balalo Yahweh. Yes, Masia. Yes, Adonai. Oh, Yabasia, Garibaba. Oh, Yabasia, Yabasia, Garibaba. Sutugura tata. Yabasia, Garibaba. Sutugura Jesus. Sutugura Jesus. Sutugura Jesus. Sutugura Jesus. Thought of me.
Maria Baba. E ora batte nessuno dai Gesù. Batte ora tutta la Svizzerland. E tutta la Svizzerland non aiuta dai Gesù. Ora Maria Baba. Nunca poi na ho Yeshua. Nunca poi na ho ya Maria Baba. Nunca poi na dado. Nufunoi na ho tuniun. Und Tina Mal. Und Tina Mal. Non tako tesoso, non pauta kudata malala kayo mashara. Ora mashara, tu es mort pour moi, Jésus, tu es mort pour moi. Tu es crucifié pour moi. Oh Yahweh, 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 aie pitié de nos péchés, papa. Yesu Yamashia, tu es mort pour moi. Oh Yamashia, Piara la douce piara, la douce piara. Oh Siagaria, Baba, it's all no. La ada futa da sana kurbella. Padiula tira traias. Isle fasa mada. Padiula tira traias. Oh ya Masia. Idrada la sakite socio. Ufada futa da dai. Ufada dai. Osia Masia. Oh, dia baba sia caria sia cosse carara. Dia Masia baba. So, Jesus seria raro da tulta ufada futa da dai. Oh, dia Masia baba. Jesus. E tu di Jesus. Maradi wera wadasa of toso. Aradi wera of toso. Aradi wera sara. E farei basta banheiro. Lei farei basta aí dentro. E farei basta aí dentro. Farei basta aí dentro. Família bateu de inteira, tica. Vila bateu de inteira, tica de avrari saracuti. Vita di favugetto, mia spinzalina. Vita di favugetto, farà futa la sarò. Vogliamo cercare, mamma, io voglio cercare. Ora voglio cercare, mamma, oh, io cercare. Però Gesù. Puina Nidara Tani Ataka Nandu Sita Izilai Jesus Saraka Jamanita Adus
Maria Nazi. Yara kami pianata itu kana Izakani mafi ya direri Isirai Jesus sana kademanita Yachan maaf Jesus riyamana Yachan maaf tera titis Kecera Yara kami pianata itu kana Tugarra Yara Isirai Jesus sana kademanita Siapa diulah derat Siapa diulah di alim biasa derat Kali baca Oh ya baca kali ya mama ya kali baca Oh ya baca kali ya kali baca Oh ya baca kali baca Oh, tidak berada Jesus. Tidak berada Jesus. Nunca fui na easy. Urani lataka. Para voltar a tika. Dari cari ma. Tentang Calvary. Amen. Azotra tompotsika amin'ny fanadiovany amin'ny rany na nadio atsika nameno atsika izy feno rano Jesosy tsika amin'izao fotoana izao ampandroso ny fanahy masina atsika efa eto ny fanahy masina manatrika ny fanahy masina mijery atsika izay le hoe mira atsika zany diovina aloha amin'ny rano Jesosy mira atsika sasana aloha tsika amin'ny rano Jesosy feno fanadiovana amin'ny rano Jesosy tsika vao afaka midina ny fanahy masina riavana itsika mangetaheta ny fanahy masina ny afony mira isan'andro tsika manadio ny tena tsika amin'ny rano Jesosy
Haleluya. Hoan'izay tena hoe mandeha amin'ny fahamarinana no miasa andan'i Jesosy. Haleluya. Haleluya. Misy heriny rahan'i Jesosy. Misy heriny rahan'i Jesosy ry havana. Ka ataony fanahy masina fa efa eto izy. Aza avela raha tsy feno ihany koa ianao. Satria tsika zao mivavaka tena ataontsika be mivavaka azoantsika hery. Haleluya. Agataony fanahy masina. O fanahy maherin'Andriamanitra. Fanahy maherin'ny ray midina na masina na marina ray. Midina fanahy masina meno anay. Fanahy mahery anao tsy meno fanahy osy izay fa fanahy mahery. Fanahin'Andriamanitra. Fanahy any amin'ny hafa indrindra. Mila anao izay hidiny eto. Mila anao izay hidiny eto. Mila anao izay ameno anay fanahy masina. Tsy mahay manao nininy izay raha tsy eto ianao. Tsy mahay manao nininy izay raha tsy eto ianao fanahy masina. Midina fanahin'Andriamanitra. Midina fanahy masina. Midina fa magetaheta anao zay. Midina fa magetaheta anao zay fanahy masina. Fenoy izay fanahy masina manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny farany iray. Fenoy izay fanahy masina manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny farany iray. Aza very izay fanahy masina raha tsy feno. Mila anao zay. Mila anao zay fanahy masina. Mila anao hibohibohika aty anatinay. Avy fanahy masina mameno anay. Mameno fanahy masina. Mameno anay fanahy masina. Mila anao izay. Maheno izay raha tsy eo ianao. Maheno izay raha tsy eo ianao. Maheno izay raha tsy eo ianao. Karimasia. Holy. Fanahy masina midina. Avy fanahy masina. Shara baba. Oh yabasia kariabashekara baba. Midira fanahy masina fenoy izay. Fenoy izay fanahy masina. Aza very izay fanahy masina raha tsy feno. Aza very izay fanahy masina. Aza very izay raha tsy feno. Zay mila anao izay fanahy masina. Avy mameno anay. Avy mameno anay. Avy mameno anay. Avy mitary anay. Mila ny fahafenonao. Mila ny fahafenonao. Mila ny fahafenonao. Mila ny fahafenonao. Mila ny faratianao. Mila anao fanahy masina hidiny eto. Midina fanahy masina. Midina fanahy masina. Midina meno anay. Midina hitarika anay. Midina meno anay. Ameno ny banga rehetra. Ny banga rehetra feno ny fanahy masina. Oh yabasia kargodaba. Oh yabasia kargodabas. Yakordabas. Yekardabas. Kedabas. Kodababa. Yakaskerabash. Yekarabashi karabane. Yakarabosha karababa. Makarararararara. Fanahy masina midina. Agatao feno ianao. Mila magataka ianao. Zay magataka no mahazo. Agatao feno ianao. Ataon'i Jesosy batisa amin'ny havony. Gory yabasia kariabasia kariabasia. Gory kadabasi karabasia. Babababasi karababa. Midina fanahy masina. Midina fanahy masina. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina meno anay. Fanahy masina. Fanahy ray. Fanahy ray. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina meno anay. Ameno ny baka. Ameno ny baka. Oboy ny nofoko. Oboy ny nofoko. Oboy ny nofoko. Fanahy masina. Aoka izay fatoka any aminao. Aoka izay fatoka any aminao. Fanahy masina avy. Fanahy masina avy. Oboy ny asan'ny nofo. Oboy ny asan'ny nofo. Midina meno anay. Midina meno anay fanahy masina. Mila anao. Mila anao tata. Mila anao Jesosy. Okala wosi akari wosi karaba. Okarabasi kariabasi karibasi karababa.
Bitira farei bastro. Bitira farei bastro. Bitira perdoai. Perdoe sei tata falando. Oi, eu quero mais. Perdoe sei um feno. Perdoe sei um feno. Farei bastro. Perdoe sei. Coisa bacia, caramba. Oh, cada bacia, caramba. Bitira farei bastro. Bitira farei bastro. Mentira, farei bastro. Mentira, meronai. Mentira, interamnai. Mentira, nada chorai. Farei bastro, mentira. Coxia, coria. Que a cada bacia, coria, bacia, caramba. Oria, bacia, caramba. Que era moche, caramba. Corra, bababa. L'esprit de Dieu est là. L'esprit de Dieu est là. Il est là au milieu de nous. Demande-le. Remplis-moi Saint-Esprit. Remplis-moi ta présence. Kota basia karia shakara. Tie karia shakariba. Kota baba shira ra. Mama sikara baba. Te kariaskira basikaraba. Na kariabasia karibasikarara. Alebaslo bitida bitededa budai. Bitededa budai. Alebaslo. Miradao we say for the baslo. Miradao we say for the baslo. Akarem diza muzera tiewero. Akarem diza muzei for the baslo. Miradao say for the baslo. Miradao say for the baslo. Yedoni la the family of fiera. For the baslo fenuya for the baslo. Fenuya for the baslo. Bageta yetano. Mira no farei bastro, avi farei bastro, avi bitedera farei bastro, avi farei bastro, mentira farei bastro, mentira farei bastro, Mentira verorei, mentira farei bastro, mentira inteira mulai, mentira verorei, mentira ratcarai, mentira farei bastro, lei farei drai, lei farei banheiro, lei farei drai, lei farei bastro, mentira mulai, nada teia lei farei bastro, e do idiafnose, mentira farei bastro, mentira meronai, fenui seba dum cabluare cacciare fala dire avitado avifa bastro oboida sanduf corret para bastro afi mentira coda cataba oh carabasia caraba mentira para bastro babe do adai mentira veronai mentira itar carai afi para bastro oxiara baba Oria basia cari oxiara cari oxiara basia cari basia caraba mentira para bastro Xisi Tira fare bastro Tira fare bastro Mero na hit fare bastro Kaji wash karmari ko jaba Oye kasia karia Yara basye karaba baba Yakara basye rara Tira fare bastro Tira mero na Tira teram dai Tira fare bastro Mila não sei fare bastro Teu toda dai tanto
Ateu para Maslo, Miranose, para Maslo, Korea, Yakari Boshira, Masia, Kodamasa, Yakari Boshia, Bashiraba, Mitira para Maslo, Mitira Meronai, Mitira Meronai, Mitira Meronai, Mitira para Maslo, Miranose, Koja Basia, Ye Kanimasia Karabashira, Ye Karabasia Karabashira, Janai Maslo, Mona Mifiden, Tiamona Mifiden, Tiamona Mifiden, Fiança d'esprit, Fiança d'esprit, Fiança d'esprit, Fiança, j'ai besoin de toi, j'ai besoin de toi, j'ai besoin de toi, j'ai besoin de ta présence, de ta présence, viens papa. Yeah, Papa. Yeah, Papa. Oh, ya Masia, ya kuda Masia, kuda Masia, kada Masia. Ye kuda Masia, kada Masia, kada. Ya kada Masia, kada Masia, kuda ba. Ya kada Masia, kada Masia, kada ba. Isua. Amasia. Adonai. Yeshua, Amasia, remplis-nous, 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 Saint-Esprit, remplis-moi, Saint-Esprit, comme ça va vous dire, tout cas, on continue, on continue, Yakal, Madako, Dabakio, Dabakio, Dabakalo, Yakal, Yakal, Yasi ko di basi ko da bakade nyaka de bosi ko do bakade raba nyaka de bosi ko da basi ka ba nyaka de bosi ka basi ka nyaka de bosi ka ba nyaka de bosi ka ba yasi ka ba nyasi ka ba Yeshua Masia ko da basi ka ba Yeshua Masia o ria basi ka ba Saint-Esprit viens Saint-Esprit viens, Saint-Esprit viens, Saint-Esprit viens, Saint-Esprit viens, Saint-Esprit viens, Saint-Esprit viens, Kada Baba, Yas Yakariba Dada, Yakarias Yakaraba, Yakaraba Sekaraba, Yakariaba Sekaraba, Yakaraba Sekaraba, Yakaraba Sekaraba, Yakaraba Sekaraba, Saint-Esprit rempli. Saint-Esprit rempli, et nous farai masno, et nous farai masno, Kodaba Sekaraba, Yakaraba Sekaraba, Yakarias, Yakarias, Yakaraba, Yasekaraba, Yakaraba Sekaraba, Yakarabo Sekarababa, Yakarabo Sekarababa, Yakarabo Sekarababa, Yakasekaratiga Kodaba Sekaraba, Yoshekarababa. Yakariba Sikarababa, Makario Shikarabada, Yakadaba Sikarababa, and I must know in we say. It is ever they must look at that. Yakaraba Sikarababa, Yakaraba Sikarababa, Yakaraba Sikarababa, Yakariwosh Vadaba, Yakarabus Sikaraba, Sikaraba, Garaba Sikaraba, Yesu Yakadaba. Yes, Ukargo Shekarabara, Yakargo Skaraba, O Karabas Sekarajatia, Yarabas Sekarababa, Yakarabo Sekarababa, and a masro in a house, and a masro. Yes, I can't push Kabadi, Karabash, Yakarabash, Karabash, Kodabadi, Kodabashi, Karabash, Yakarabash, Karabash, Karabash. Oh, yes, Yakari, Yakari, Kara. Yarko Daba, Yari was Yako Daba, Kari was Yaraba, Yokaribas, Yakaribas, Yakarabas, Yakaraba, but I must not be tea, and I must not be tea. Tira para Maslo, Sharababa, j'ai besoin de toi. Yarababa, il est là, l'esprit de Dieu. Il est là avec nous. C'est l'esprit de Dieu.
Oh, Sharababa. Saint-Esprit, viens me rappeler. Saint-Esprit, viens me rappeler. Rappelez-moi, papa. Koshia, Kania, baba. Koda, baba, Kania, baba. Yesu, Yamasia. Yesu, Yamasia, rappelez-moi. Yesu, Yamasia, Kania, baba. Remplis-nous, Saint-Esprit, remplis-nous, Saint-Esprit. Fais-nous fare masno, fare masno. Nitina fare masno, kada base kada, ye kadi base kada ba, kesho kada ba, oria sia karia. Enu nyafno fane masno, enu nyafno se, penu nierno se, oh Saint-Esprit, remplis-moi Saint-Esprit. Amosia karo, kita baca karo banget bos. Koda bakal bos, ya karo bos. Remplis-nous. Fais-nous fare masno, fais-nous fare masno. Yesu, fais-nous fare masno. Dosia kariosia karababa shekarios. Koda baba. Yesu. Karemos. Yesu. Koda basia karikada. Ya kare basia kare basika. Ye kare basia kare basika bas. Koda basia kare basika kare. Ye kare bakarus. Ye kare basia kare basia. Are basia kare basia. Ye kare basia. Tina fane masno. Yako shakara baba. Tina fane masno. Karabash. Kodabash. Jesus. Sharararararararara. Tina fane masno. Yar guys. Yakodabash. Yekarabash. Rarararara. Ciel. Il y a les vents de Saint-Esprit. T'es visite aussi les vents de Saint-Esprit. Souffle-nous, Saint-Esprit. Souffle-nous, papa. Kodia Osakarawa. Est-ce que quelqu'un qui veut une dimension nouvelle ce soir peut soupirer?
Je désire te toucher. Kera ba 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 ba. Oria bas. Ora ba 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 ba. Il y a les vents de Saint-Esprit. Il y a les vents de Saint-Esprit. Ikotia koshakara. Oshakara bosh. Ikarabosh. Je veux Kerabosh. plus rien, plus Ochacha. plus papa, Kodia bashakarabosh. plus rien. Nous voulons le confesser ensemble, deviens plus rien. Kacha bakari koshikaraba. Kegaraba shikaraba shikaraba. Kerabosh shikaraba shara. Et notre dimension devient plus rien, plus rien. Kodia bashikaraba. Je veux. Kodia bashakaro koshikaraba. Alléluia. Une autre dimension où la gloire de Dieu est visible. Il y a une autre dimension où la gloire de Dieu ne vient plus palpable. Si tu le désires, commence à crier à ton Dieu. Crier à ton Dieu. Crier à ton Dieu. Shakara. Crier à ton Dieu. Karabosh shakarabosh. Est-ce que tu peux crier? Kerabosh shikaraba. Karabosh. Kerabosh shakarabosh. Hallelujah. Hallelujah. Gataka nyafun fanay masana tika. Bon matin, nouvelle vie, soyez tous bénis. J'espère que vous Yambrashe tika mnamkam lotka. avec l'équipe de louange pour louer le nom du Seigneur. Ce matin, on célèbre le nom de Jésus, le nom le plus élevé ce matin. Comment louer le Seigneur avec nous? Alléluia. Osha. Que ton nom est majestueux. Oh yeah. Seigneur, sur toute la terre. Yeah. Ton nom est fort et puissant. Ton nom est Shara baba. glorieux et grand. Kodia bashakarabosh shara. Ora baba bash. Louez le Seigneur. Ton nom est comme tout parfum, déversé sur mon âme, sur mon âme. Rabababababash. Yesu Yamashia. Esprit de Dieu est puissant. Fana inantemanta tilipe indinja. Atautra asisiga.
kari was. Yari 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 ya. Ari yari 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 ya. Niafuno fanai masno. Niafun fanai masna gatatika. Niafun fanai masna gatatika yid namtika. Niaftika tona gataka ofel. Famzoftozo tika gataka niaf. Angataka niaf tika dele yafu mafana ameno tiki. Mila feno new tiki. Mila fen niaf tiki. Hallelujah. Afatika yady amfaval satana. Tsy vitany hery tika ioriavana. Tsy vitany falalatika na faizatika. Fa mila fentsika le yafony fanay masina. Niafonao fanay masina. Niafonao fanay masina. Niafonao fanay masina. Souffle-nous, Saint-Esprit. Que ton feu me remplit. Que ton feu me remplit. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. Descends les feux. Descends les feux. Dan vavakatio. Mahita vilany misy rano mangotrakotraka. Mahita rano mangotrakotraka mafana. Hallelujah. Angataka tsika feniny afo alohan'ny diratsika amin'ny combat spirituel. Aza vera raha tsy feno ianao, raha tsy mafana ianao, aza vera raha tsy feno ny afo ianao. Amen. Fanay masonao, fenoy ny afonao izay, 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 ny afonao fanay masonao, ny afonao fanay masonao, ny afonao fanay masonao. Ameno ay manomboka any amin'ny lokatra any amin'ny faladiko. Ny afonao fanay masonao, ny afonao fanay masonao. Ameno ay manomboka any amin'ny lokatra any amin'ny faladiko. Ny afonao fanay masonao, ny afonao fanay masonao. Ameno ay ny afonao, ameno ay ny afonao. La afo mantoro, la afo mandrava. Ny afonao fanay masonao, midina ny afonao, midina ny afonao, midina ny afony fanay masonao. La afo mandoro, la afo mandrava, midina ny afony fanay masonao. Karababababa. Midina ny afonao fanay masonao, midina ny afonao fanay masonao, midina ny afonao fanay masonao, midina ny afonao fanay masonao. Tira ny afonao fanay masonao. Tata walalo, não sei. Ainda não senti social. Tira de afinal falei maçã. Tira de afinal falei maçã. Oh, se acolheu, se acarou. Koria basia karaba. Yafun fanay basra bitira merone. Yafun fanay basro. Yafun fanay basro. Yafun fanay basra merone. Yafun fanay basra merone. Descends les feux, papa. Descends les feux dans nos têtes, papa. Koria basia, papa. Que les feux descendent maintenant dans nos têtes. Que les feux descendent maintenant. Que les feux descendent. Yo Dieu, chérie. Oh, Koria bas. Kota baba.
Masro diafno meno dai diafno. Koria baba baba baba. Diafno katawas. Koria basia kana. Kari basia karba. Nyafun fanemas. Tu es le feu de sang. Tu es le feu de sang. Tu es le feu de sang. Tu es le feu de sang maintenant. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. Kodia basi karababa. Karabashi karabara. Elle fait. Kodia bashi karababa. Karabash. Nyafno fanaimas. Nyafno fanaimas. Nyafno mangene. Nyafno yarakam naira yazi. Tia così tia. Oui Jesus. Tia qui tia. Se fadra pitada de maita. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the wave of your let the wave of your glory let the wave of your glory. Kirabash. Nyafno fanaimas na mino. Anin kanzo transo nyafno. Anin kanzo transo nyafno. Anin kanzo transo nyafno. Anin kanzo transo nirno. Fanaimas. Isi kare. Oh yes. Nyafno fanaimas na mino. Nyafno fanaimas na mino. Nyafno fanaimas. Nyafno irutakit. Nyafno fanaimas. Nyafno fanaimas. Shara. Kochi ba karabushi karababa.
Let the life of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the river flow. Let the weight of your glory flow. Let the weight of your glory flow. Trong combat spirituel atsika naharan Jesosy. Tiana fanahy masina eto ianao. Tiana fanahy masina fifamameno anay ianao.
voalohany entantsika anatin'izay combat spirituel zay dia ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny rivotra, eny amin'ny habakabaka, eny amin'ny première ciel, eny amin'ny deuxième ciel. Ny ataontsika combat voalohany, arodantsika amin'ny anaran'i Jesosy, satria ny anaran'i Jesosy tsika dia mahery, anaran'i Jesosy tsika dia any amin'ny afo indrindra, mahery indrindra ny anarany. Vous pouvez chanter. Je pense que vous connaissez d'ailleurs. Afaka mandrodana mandrava ny asan'ny devoly sy ny firongany rehetra. Amen. Halleluja. Jesosy malalo, izay Jesosy dia androdana ny asan'ny devoly rehetra, ny asan'ny devoly rehetra eny amin'ny deuxième ciel, ny trône ny Lucifer rehetra eny amin'ny deuxième ciel, première ciel dia arodana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo, satria ny anaranao dia mahery, ny anaranao dia mahery. Sharabababababababa koriabasiakarabababa, mba ho tonga afo ny vavaka atsika, tsika nangataka ny afo ny fanahy masina teo, le afo ny fanahy masina no antoro andrava ny devoly rehetra zay ny sakana ny vavaka ataotsika. Halleluja. Ny afo ny fanahy masina antoro ny démon rehetra au premier ciel et deuxième ciel, ary androdana ny trône ny Lucifer, ny trône rehetra efa maheno ny anaran'i Jesosy izy mangovitra. Korabababa sherababa sherarararararara. Jesosy malalo, raisina ny Yesu ny fahefanana, androdanana ny asa maty Satana rehetra eny amin'ny habakabaka, ny devoly rehetra eny amin'ny habakabaka zay misakana ny vavakanay, zay misakana ny vavakanay. Kao tonga afo andoro Jesosy, afo andorana amin'ny toerana izy reo, afo andorana amin'ny toerana izy reo, ny afo mandoro ny devoly rehetra misakana anay eny amin'ny premier ciel, deuxième ciel. Les feux le détruisent, les feux le brisent, les feux le brisent. Tout l'air blocage, les feux le brisent, les feux le brisent, les feux le brisent, les feux le détruisent, les feux le détruisent. Tout l'air blocage, et les feux le brûlent, et les feux le brûlent, et les feux le brûlent. Tout dans le premier ciel, deuxième ciel, tous les trônes, je renverse au nom de Jésus, je renverse au nom de Jésus, je renverse les autels, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Au nom de Jésus, que le feu le brûle, que le feu le brise, que le feu le brise, que rabase karababa, tous les blocages, les brises, les brûle, les brises, les brûle, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Karabababababa, que les feux le brûle, tous les démons, les feux le brûle, on renverse les hôtels, on renverse au nom de Jésus, les renverse au nom de Jésus, les renverse au nom de Jésus, les renverse au nom de Jésus. Alléluia. Korabasi karabababa. Fais pour moi, et tu n'es bon. Ils ont reculé, ils n'ont pas le pouvoir, ils n'ont pas la puissance. Umaza, naita za démon, les devoly, eo anatiny fahitako anazy mijery, micontrôle eo amin'ny caméra, eo amin'ny ordinateur. Hitako zany izy eo amin'ny ordinateur, tsy haiko hoe inona zavatra jerenao, dia za zany andeha misakana andiko. Riavana misy ny devoly manao karaté, anao karaté, dia za vao tsangana zaho feno hery miady zay manao forme karaté izy, dia nanao koa za tonga dia nipitsika nakare izy tonga dia nipitsika. Halleluja, halleluja. Satria mahery ilay Jesosy tsika, mahery ny fanahy masina ao anatsika. Amen. Ka arodantsika amin'ny anaran'i Jesosy ny caméra rehetra izay mijery ny fiainantsika, ny esprit le démoniaque izay mijery ny fiainantsika. Lera caméra on va détruire, lera miroir on va détruire. Kosharabababa, tous ceux qui ont regardé
Ils ont regardé nos vies. Ils ont contrôlé nos vies. On va brûler par les feux. Sharabababababa, shirararara. Jesus malalo. Harudanai. Rodanai. Turana nyafno. Ni fitarata. Ni kamera. Ni miroir. Turana nyafno. Ravam nenaran Jesus. Ni kamerare te zetereni siron fenako. Ni kamerare te zetereni siron fenako. Turanam ran Jesus. Turanam ran Jesus. Ravam ran Jesus. Ni kamerare te. Ravam nenaran Jesus. Torana fake. Tima idan fenane. Ni blocage de ton siro. Ni teren fenane. Ni control fenane. Am camera, am télévision besan siro. Rava toranam ran Jesus. Sharabababababa. Dan vava kateo mai te spina esbiena. Mai to fanani de la viva venita. Caruda tika un esprit de lesbienne. Carabababa. Esprit d'homosexuel. Tout ça, c'est vient du diable satanique. Jesus malalo. Aruta na ni esprit de lesbienne reta. Ni fanai manam bade melalan feva. Lela. Toranam rano Jesus. Toranam rano. Ni tafko reta tonisro. Ni programma reta tonoro. Ravam na Jesus. Hananda vakinel. Yeba shera baba. Tous les esprits de lesbiennes, tous les esprits d'homosexuels, ravam nerantos, nyaram nerantos, toranam rantos, ravam nerantos, hanenda vakinil, rava nyasanaro, rava frungaretaro, rava neda vakinil. Shera baba, shara rara. Shekara baba, shara rara. Aruda tika ravati kamranje sosianko. Satina ita to maita vilano mangutaka. Zereta vilano manti zero. Yam vuteni prisonnier fanatique. Tout ça c'est l'esprit de sorcellerie. Aruda tika mnenara Jesus. Aruda tika mnenara Jesus. Ravam mnenara Jesus. Aruda mnenara Jesus. Ni vlan reto manaro, ni ran reto manaro, rava roda namna Jesus, rava ran reto manaro, ni vlan reto manaro, anaputena fanana rava tisambina, toda namna Jesus, on va attaquer l'esprit des sorciers, tous les esprits des sorciers, on va détruire, on va leur décapiter leur tête, leur tête va couper aujourd'hui, leur main couper aujourd'hui, leur pied couper aujourd'hui. Que les fers brûler. Dans les lieux des enfers. Tous les esprits de sorcellerie. Détruisez. Brisez. Par les feux de Saint-Esprit. Par le sang de Jésus. Brûlez par le sang. Où ils ont fait les réunions. Tous les sorciers que le diable a envoyés. C'est allé faire une loi tigane, faire une sorcellerie. C'est une attaque tigane de sos. Ravam nenaran sos. Harodanam programma ravam nenaran sos. Nulla reta irano. Haraba sheka rababa. He bloken fenoko. Ravam nenaran sos. Ni shanna reta tonom tana kom tung. Rava pot kam nenaran Jesus. Tapa kam nenaran Jesus. Tapa kan senna. Ham tanako, ham vosko, ham tungtu. Tapa kam nenaran Jesus. Ravam nenaran Jesus. Hananda vakinil senna reta besenaro. Shara baba. Kera ba seka baba.
Toratsika amin'Andry Jesosy ny fanahy fahafatesana rehetra. Fanahy fahafatesana amin'ny ankonatsika, ny amin'ny zanatsika, ny amin'ny tenatsika. Raha vao amin'ny anaran'i Jesosy ry havana. Sharababababa. Koriabasekarababa. Satria ny devoly amin'izao efa nomena lalana mihitsy. Ils ont déchaîné vient de l'enfer. Il faut faire attention. Il faut faire attention. Alléluia. Jesosy malalo. Ny fanahy fahafatesana rehetra. Fanahy fahafatesana rehetra ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Harodana amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny ekadasy ataonareo rehetra eny amin'ny simetiera. Ataonareo eny amin'ny simetiera. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Hanandavakinelo. Hanandavakinelo. Tous les esprits des morts, tous les esprits des morts, tous les esprits des maladies. Rava, Hanandavakinelo, Hanandavakinelo, Hanandavakinelo. Tu m'en as fanamko. Tout ce qu'ils ont écrit, tout ce qu'ils ont écrit dans les papiers, ils ont écrit dans les papiers. Les dates là, on va détruire, on va brûler, brûler par les faits, brûler par les faits. Tous les esprits des morts qui attaquent ma famille, mes enfants, je les renverse, je les détruis, détruisez par les faits, détruisez par les faits. Que le Père de l'éternel les brise, les détruisez, les renverser, les briser, tous les cercails. On va détruire les cercails, détruisez les cercails, les papiers. On va brûler par les faits, brûler par les faits, brûler par les faits. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Jésus est puissant, Jésus est puissant, Jésus est puissant. Alléluia, alléluia. Amen, amen, amen. Deus zavatra sy ao tombo amintsika reo matoa sy ao tombo dia tsika hanao combat ao anatiny satria matoa izy sy ao tombo ireny zany no omaniny zareo any amin'ny monde des ténèbres. Matoa na sy ao le vilany teo manomana vilany zany zareo dia mila ravana. Matoa hita na sy ao teo koa ny esprit lesbienne dikan'izay miataka ihany koa ny fanahy fijangajangana dia ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Les caméras nationales nationales les dévoulées mandroana ny caméra mandroana ny télé mandroana ny télé tenena ordinateur ohatr'izay hitako izy ka matoa révélé ny Jesosy dia tsika hanao combat an'le izy satria izy mijery ny fiainatsika amin'le ordinateur na le caméra na télé dia brisena iny potena amin'ny ran'i Jesosy fa ny ran'i Jesosy dia mahery manapotika mandravana eo. Alléluia. Amen, amen, amen. Alléluia. Tu es digne, Seigneur Jésus, tu es digne d'être adoré. Nous disons que nous te chantons à jamais tu es. Alléluia, il est roi des rois. Il est le roi des rois, il est le roi. Tu es digne de louange, tu es le roi des rois. Digne de louange, il est roi, il est roi, il est notre papa, il est notre combattant, il est notre Dieu des armées. Pariaba, shera baba baba. Amzofton zotika, androka devuletra venenatn rano. Esprit des oreilles, tous les esprits des eaux, l'esprit de leur prison dans les eaux, on va détruire, on va briser. Alléluia. Les prisons de nourriture, les prisons d'impudicité, les prisons de boissons, tout ça on va détruire. Pariaba, shekara baba. Il y a des prisons là-bas qui ont prisonné les âmes. Zay amatura ny zerony fana amatura ny zerony fanany olona amatura ny zero ny fanany olona any amin'ny esprit des eaux
ka oravaravatsika amin'ny anaran'i Jesosy ary ho récupérentsika zany izay rehetra momba antsika any. Raha naizany na nasiany zareo ny fanatsika raha sendrany dia Jesosy any aka ny fanatsika. Jesosy aka ny fanatsika any. Alléluia. Jesosy malalo. Eto zay Jesosy dia iantso ny afonao. La iafo mandory. La iafonao mandory Yahweh. La iafonao mandory Yahweh. La iafo ny fanahy masina. Midina any amin'ny rano. Midina any amin'ny monde des ténèbres. Ny afonao Jesosy. Ny afonao Jesosy. Ny afonao mandory. Ny afonao mandory. Ny afo ny fanahy masina. Ny afo ny rano Jesosy. Yariaba sheka rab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 a. Oriaba sheka rababa. C'est lui le Dieu dévorant. C'est le feu dévorant. C'est le feu dévorant. On va détruire les prisons. Les prisons de nourriture. Les prisons des habits. Les prisons, tous les prisons dans l'eau. On va détruire. On va détruire. On va brûler. Brûler par les feux. Brûler par les feux. Brûler par les feux. Tous les prisons de boissons. Tous les prisons des habits. Tous les prisons de pudicité. Détruisez par les feux. Les feux. Les feux. Dans l'air monde. Dans l'air monde. Dans l'air camp. Les feux, que l'air géant, l'air garde-corps, fait brûler par les feux, brûler par les feux, brûler par les feux, que Dieu au-dessus de tout. Alléluia. Keraba shekara baba, koria baba, Jesús c'est loatika, ismea lua, ariakan fanatika, naisa matura jiron fanatika, hanena tram, hanena tial, hanena fasen, hanetent mucha, ni foka venam na naran Jesús akan fanatika, Jesús akan fanatika, koria ba shekaria baba, tiera baba, les blocages qui sont faits dans nos vies, ni blocages seront faits natika, c'est nangalar ni shiro. Amni tutul nyara panana galar ni shiro ni niveau spirituel la no kiano ne fa tukune fa nduslavta ne fa le satana na ngalata ni mumpa na reta ni fifa ndraisa no ni destination tukune vino mtanzo na yetunze Jesus no stunga no soti bloquer ni shiro enlève mon nom Jesus c'est récupéré tout ce qu'ils ont volé dans ma vie, ils ont volé ma vie de spirituelle, ma vie de prière, ma vie de jeûne, c'est récupéré au nom de Jésus. Sois forte. Alléluia. Sois forte. Récupérez tout. C'est récupéré tout. Où ils sont mis tout mon bonheur. Le bonheur que Dieu m'a préparé. C'est le changement. C'est ce soir. Quand on a l'annisro. Allah comme zoftonso. Allah comme narotos. Allah comme irin fanamasna. Allah comme irnyafu. Allah comme irnyafu fanamasna. Shera baba. Koria basekara baba. Tout ce qui m'appartient, mon identité, récupérez-moi. C'est récupérez-moi au nom de Jésus. Je l'ai récupéré au nom de Jésus. Saute Jésus. Alléluia. On va brûler par les feux tous les esprits de sirènes des eaux. On va jeter dans les lits des affaires. Tous les esprits de sirènes des eaux, de ces appels. Tous les chefs. Les chefs dans leur prison, on va brûler, on va jeter dans les lits des enfers. Au nom de Jésus. Ni chef rayeta, malwana prison ni jiro. C'est nyasa ne monte ténèbres, ni prison, ni sataniste. C'est l'état personne jiro, ni franc-maçonnerie, ni l'humanité. Brûlez par les feux, les feux brûler, tous les sorciers, on va brûler par les feux, tous les sirènes des eaux, tous les chefs, les satanistes, les francs-maçonnerie, l'illuminati, brûlez par les feux, signé de Pamba. Notre bébé qui jiro, comme terre fanatica, il contrôle fanatica, il prisonnier fanatica, ravam branches, todo na minha fanamas, ni butaire to mani jiro, ni vlade to mani jiro, rava, podka, mnenara Jesus, rava mnenara Jesus qui dit tout fait la fenasareta, shera baba, que le paix de l'éternel détruise, le paix de l'éternel brise, les détruise, les décapiter, les couper la tête, on va jeter dans les lieux des abîmes, au nom de Jésus, le plus élevé le nom de Jésus, Kora baba,
Les chefs dans les prisons. Ils ont beaucoup de chefs. Maru chefs nous seront prison. Prison, awamni modelista. Hein? Aw modelista, aw fkarakana sakafu. Samana chef nous serons. On va brûler par les feux leurs chefs. Alléluia, Jesus malalo. Ni sefreyeta. C'est me commande. Hawam resa kasakafu. Am sakafu nziro. Anam twera na misiro. Hawam modèle, hawam fanovana la mode, fanovana maquillage. Beauté, on va brûler par les feux, brûler par les feux de Saint-Esprit, brûler par les feux de Saint-Esprit, brûler par les feux de Saint-Esprit. Tous les chefs des démons qui contrôlent tous les agents, les agents, la brûler par les feux, brûler par les feux, brûler par les feux, les feux. C'est Jésus qui est fait, c'est Jésus qui est les feux, le brûler et les jeter dans les lits des enfers. Au nom de Jésus. Alléluia. Amen. Amen. Maintenant, chef nous serons. Maintenant, chef. Alléluia. Ne va faire ton chef. Ne va type de cananda knelo. Simana qui est tout tarigno. Alléluia. Amen. Am zof ton zotika. Andurun fanaira treta. Ni fanay maka intuka bibreta. Ni démon maka intuka bibreta. Léviathan, serpent, dragon. Zande tarita zan. Ni dragon an saka ne lika. Turatika mran Jesus. Turatika mran Jesus. Ufatura na mran Jesus. Ale tip tika nandava kenelo. Jésus. Jesus malalo. Ni fanay ratreta makayent kabib. Démon reta makayent kabib Jesus. Amelala draguna. Sharababababa. Salamaita démon. Ni standu nem duane. Dem furcharenis dem sielan. De masun mena be. O dura tika mnyafun fanay masna. Sharabababababa, shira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 . Que le feu te brûle au nom de Jésus. Que le feu te brûle. Tous tes yeux qui me regardent. Que le feu te brûle. Que le feu te brûle. Que le feu te brûle. Te brûle. Et le sang de Jésus. Le sang de Jésus t'enchaîne. Le sang de Jésus t'enchaîne. On le jette dans les lits des affaires. Sortez dans ma vie. Sortez dans mon âme. Sortez dans mon esprit. Sortez dans cette maison. Au nom de Jésus Christ vient de Nazareth. Alléluia. Tous les esprits des animaux, ni des foules de makayent ka lika saka, ni des foules makayent ka voy, ni des foules makayent ka dragon, na serpent, les viatans, brûlez par les feux, les feux dévorants, c'est Jésus-Christ. Faut brûler, faut s'enchaîner. On va jeter dans les lits des enfers. Au nom de Jésus, dans les lits des abîmes, au nom de Jésus, tous les chiens, les chats, que le peuple de l'Éternel les détruisait en petits morceaux. On va jeter dans les lits des enfers. Au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Izamuna sakanana. Tisma sakana Jesus tigare vayas. Tisma sakana Jesus tigare vamias. Tous les démons des animaux va brûler dans les lieux des enfers. Va brûler, détruisez dans les lieux des enfers. Brûlez, détruisez, brûlez dans les lieux des abîmes. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ah, alléluia. Sojan tutik. Nanjesika. Alléluia, Nanjesika. Amen. Alléluia. Saraloshana. Maerinya sana. Amen. Alléluia. Hizamuna sakanana.
Jesosy tsisy masaka nanao rehefa miasa. Misaotra mifandresena omena ho anay isanandro. Mandoana ny devoly manafika anay. Manola ny devoly mitady hamono ny ara-pananay. Nefa kosa ianao Jesosy mampahery anay. Ianao koa Jesosy dia manome hery anay Jesosy. Na dia ary niarerana ranofo dia manome hery anay ianao Jesosy. Ka mandrava mandrodana ny fahavalonay. Misaotra Jesosy. Ira finiranno irai contro me. Vavuntunya sanawau Deki katanya ta Magita kita kaya Satya onukuwa Fenunya falina rakyuo Hallelujah Hallelujah Chara lochana Sana. Hallelujah, hallelujah. He's a muna sakanana. Amen. Tangatika ntana tikanem Jesus. Oh yeah, hallelujah. Tara lochana. Maerinya sana. Hallelujah, hallelujah. He's a muna sakanana. Hallelujah. Sotra Jesus. Sotra dada malalo. Amen, amen. Andian'olo tena tika. Atoloran Jesus ny fiainanao amin'izao fotoana izao. Atolory azy momba anao rehetra. Anjakany eo amin'ny fiainanao. Hidiran'i Jesosy anjaka tanteraka ao anatinao. Halleluja. Sotra Jesosy. Dreto izay Jesosy eo manolo tena ho anao. Dreto izay Jesosy eo vonina naraka anao. Anao ny asa anao naradianao Jesosy. Manaiky aho Jesosy eo. Manaiky aho Jesosy eo. Manaiky aho Jesosy eo. Anao ny asa anao. Manaiky an'olo tena ho anao. Tia Jesosy eo. Manavao ny fanoran-tenako eto anaty anao. Atsangako eto anaty anao ny tanako. Atsangako eto anaty anao dada malalo. Tia Jesosy eo. Tia Jesosy eo. Manolo tena ho anao. Manaiky ho anao. Tia Jesosy eo. Sanakao a Jesosy eo. Azavelanao rery a Jesosy eo. Tia Jesosy eo. Manaiky anaradianao. Manaiky mpanomponao. Manaiky a Jesosy na isanaiza itondranao a. Tia Jesosy eo. Tia favonna. Tia Jesosy eo fa manaiky. Intia dado karaba shirararara. Sanakao a Jesosy eo. Sanakao a dado. Sanakao a Jesosy eo. Tia Jesosy eo. Tia Jesosy eo. Anjakao a Jesosy eo. Anjakao a dado. Anjakao a Jesosy eo. Anjakao Jesosy eo. Avi Jesosy eo. Avi Jesosy eo. Avi Jesosy eo. Manjaka Jesosy atao anaty. Manjaka Jesosy eo. Anjakao ny zanako. Anjakao ny ankohonako. Anjakao Jesosy eo. Anjakao Jesosy ny asako ny volako. Anjakao atado. Anjakao a Jesosy eo. Anjakao a Jesosy eo. Anao atado. Anao a Jesosy eo. Tsy manana afa-tsy anao. Tsy manana afa-tsy anao. Tsy manana afa-tsy anao. Anao ny fiainako. Anao ny hoaviko. Anao atado. Anao a Jesosy eo. Anjakao a Jesosy eo. Atsangako any aminao ny tanako. Atsangako any aminao Jesosy eo. Anao ny fiainako rehetra. Anao ny hoaviko rehetra. Jesosy eo. Raiso a Jesosy eo. Raisiko anjakao. Raiso Jesosy eo.
Raisu Zanako, Rais de Soso, Raiso de Soso, Antakawa de Soso, Antakawa de Soso, Manuru Tena Wanautato, Manuru Tena Unawa de Soso, Kurabashika Rababa. Oh, Yabashika Goshara Baba. Oh, Yashika Bashika Bashika Bashika. Oh, Yabashika the way you got away, you got away, you got away, you got away. Oh, Yababa Bashika Bashika Bashika. Oh, Yabashika Bashika Bashika Bashika. Antakawa de Soso, Antakawa Tato, Ketoga na Fiana, Ketoga na Fiana, Fiarene Papa, Antakawa de Soso, Antakawa de Soso Fano, Anawa de Soso, Anawa de Soso, Manaikwa Nawa de Soso, Manaikan Takano, Manaiku Irakao, Manaiknes and Nice Tundrana wa de Soso, Tia de Soso, Janumasu, Natura Camina, Asana tu, Nifeuku, Anambaraku, Niwadi Kwaminawe, Tumpuo, Itire Awe, Andanu Masu, Natura Camina. Efarazione fambulatino yani. Yesi la chaukai jomitumani. Uzana gana sira dija. Sama kona fati antukaru ita. Mando su de socio tonato, mando su dato, mando su de socio, tunga sua tonato keno, tunga sua tonato keno de socio, manai kena wa de socio, manai kentakano, manai kuirako, manai kuvavundelo, untia de socio, manai kuzereta nirana wa, zereta tenena na wa, manai keodada malado, tumpua. Itire yawe, andanu masu, natura camina. Sota te soso. Alléluia, amen. Te sotra ny tompo lehibe tsika ny fanatrehana. Amarana ny fotoana antsika falohany amerana antsika. Misy hira anankiray enintsika dia avy antsika mamarana fotoana. Amen. Diran'i Jesosy tsika mirana kity dia avy antsika manao fotoana. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Il n'y a vraiment personne comme lui. Amen. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Personne comme lui. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Il n'y a vraiment personne comme lui. J'ai marché, personne.
comme Jésus. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Il n'y a vraiment personne comme lui. Amen. Marchez, marchez, personne, personne. Tournez, tournez, personne, personne. Fouillez, fouillez. Il n'y a vraiment personne comme lui. Amen. Sister noche socio. Alléluia. Maître de la terre, à toi la gloire pour l'éternité. Maître de Dieu, maître de la terre, à toi la gloire pour l'éternité. Amen. Maître de Dieu, maître de la terre, à toi la gloire pour l'éternité. Amen, Jésus. Maître des cieux, maître de la terre, à toi la gloire pour l'éternité. Amen. Amen. Jesús. Aleluya. Amen, amen. Ivavaka antsika isaotran'ny tompo lehibe, isaotra azitsika ny amin'ny teny, ny amin'ny fizarana maro mivavaka ny antsika teto tsy noho ny herintsika fa ny hery ny fanahy masina mbola manome hery antsika ka ivavaka antsika tompo. Andriamanitra rainay amin'ny avo indrindra o. Andriamanitra tsara ianao lehibe. Isaorako ny anaranao Jesosy izay nanatrika an'ity fotoana androany ity. Isaorako tompo malalo satria nanao zava-magaga aminay indray ianao tamin'ity andro androany ity. Nanala ny tsizy rehetra teo amin'ny fiainanay. Nanitsakitsana izay rehetra tsy avy aminao Jesosy. Fa nanome zava-baovao anay indray ianao. Hery vaovao anay indray ianao Jesosy. Indrindra tompo ny amin'ny fanahinao masina izay namenoanao anay tamin'ity andro androany ity. Nampandresy anay manoloana ny fahavalonay ianao Jesosy.
ary indraindrainay foana ianao satria mandresy izay manana anao, mahery izay manana anao Jesosy ao. Lehibe ny anaranao, lehibe no le Andriamanitra ivavahanay Jesosy ao. Kaokao tsapanay mandrakariva izany fa tsy misy mahasakana anao, tsisy mahatohitra anao satria ianao no Andriamanitra, ny Andriamanitra rehetra. Ka dia misaotra mitera mankalaza anao amin'ny fanatrenao teto Jesosy ao. Misaotra tamin'ny fiderana, misaotra tamin'ny vavaka samihafa, zany rehetra zany dia ianao mametraka ao anatinay Jesosy manareo. Ka dia misaotra dera laza tolotrainao petraka ny ampelantananao ny tontolo andro nay amin'ity andro androany ity, ho lavitry ny loza, ho lavitry ny fakapanahy, ho lavitry ny ratsy, mba tsy hanana ny devily fahefana ka ny velam-pandroka rehetra ataon'ny Satana dia efa dorany amin'ny ranon'i Jesosy tsy manan-kery amin'ity andro androany ity. Ny programa maty ataon'izy ireo dia efa tsisy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy, fa ianao Jesosy iaraka aminay, ny fanahinao masina bitsika aminay mandrakariva, ampahalalanay raha vao misy ny zavatra tsy avy aminao dia efa miteny aminay ianao Jesosy malalo. Ka dia saotra dira laza tolotrainao Jesosy malalo. Hatramin'ny taloha indrindra ho mandrakizay Jesosy, mbola petrakinay koa Jesosy eo ampelantananao, ny fiainanay tsirairay avy. Indrindra Jesosy ny zanakao izay rehetra miainao izao vidéo izao, izay rehetra mbola manaraka an'izao rian'izao vavaka izao Jesosy malalo, ny ranao andrakotra an'izy ireo, ianao hamanga ny tsirairay avy. Ary koa Jesosy ho kasinao mialala ny teninao tompo Jesosy eo, ianao no manova, fa izay Jesosy dia fitaovana fotsiny ihany. Koa dia misaotra anao Jesosy fa hovanginao ny zanakao tsirairay, hovanginao ny fanahinao masina anao mangy, ary angetahita ny afonao izy ireo, ka ianao mihitsy no anao batisany izy ireo Jesosy amin'ny alalan'ny afo. Koa vangio Jesosy ary eto koa izy dia manona ny fitahina miditra amin'ny tokantranonay tsirairay avy, fitahina tononoko amin'izao trano izao, fifaliana tononoko amin'izao trano izao, fiadanana tononoko amin'izao trano izao Jesosy. Ka izay rehetra velam-pandroka ataon'ny Satana mitondra fikorontanana, mitondra tsy fifaliana dia efa foanana amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo. Ka dia misaotra Jesosy, rakofa amin'ny ranao masina ny tranonay, ny fandriana, ny toalette, ny chambre, ny rano, izay rehetra ataonay, ny akanjo, ny fitafy, ny kiraro, rakofanay amin'ny ranao Jesosy. Ny varavarakely, ny varavarambe, ny rindrina, rakofanay amin'ny ranao Jesosy, andrakotra anay mandrakariva. Ka dia misaotra anao Jesosy, tsy ho hita ny fahavalo izay raha matory, tsy ho hita ny fahavalo izay raha mandeha, ny prenti ny tanana amin'ny tongotra tsy ho hita ny Satana, fa ny ranao mandrakotra anay Jesosy miaro anay. Ka dia misaotra dira laza Jesosy, anao izay hatramin'ny taolo indrindra ho mandrakizay. Alleluia. Amen, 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 amen. Dia ka ho an'i Jesosy tsika misaotra azy lehibetsika ny fanatrehany teto ny arahany tamintsika. Amen. Dia misaotra antsika rehetra ihany koa naharitra hatramin'ny farany. Ny fotoanantsika dia amin'ny lakamisy indray. Ya, talata androany larobia isa dia amin'ny lakamisy indray fotoanantsika, lakamisy zoma dia lahady. Amen. Tainy tompo.